I feel good! Zay, zay, zay. Sosy, za mahafinaritra ny ah, ah, aiza anao mahita? Manao ah, Cyril. Salama. Aiza anao mahita? Aza be tsy vita, hoy izy. Any an-tanàna resy raha vao manao an'le zeny le tamin'ny podium taloha zeny zany. Miady tsara le riman'le izy mm. fa zalahy mamarana kely de milaza hoe aiza ianao mahita aza be tsy vita hoy izy. Zay de lasa tsy mety zay e. Ahoana ny fianarana an'izany Cyril? Miarahaba anao aloha e. Miarahaba antsika rehetra rehetra aloha izany an. Ho anareo rehetra mijery sary izany aloha dia miarahaba anareo e. Izao ny atao hoe silika foana isaka amin'izay mahatsiaro. Dia miarahaba antsika rehetra mihaino an'izany radio izany. Izany radio Be mpihaino indrindra, ny fitiavana azy tsy azo afindra, izy no atao onjam-peno tanora raha vao miteny tsisy mpanakora, radio malaza eto Antananarivo an, fa ze olona migafy tsy maintsy asivo oe. Manao an'izany ihany ianao ko ndao asiantsika lohahevitra dia mba sady ataonao miady rima ilay izy. Friste moa zany raha Cyril zany sy inona niantsoana azy zany. Nalohan'ny resahanao eo an, de tonga de jerentsika foana ny rambony zay io zany sahala amin'ny mofo dipaina efa ela no niketsika ny saina rehefa mividy tsy mahazo ny kodiny a mofo dipaina tsy aiza ny lohany tsy aiza ny vodiny an Ohatran'ny kankana zany. tantara anie zany ianao ve efa nahita mofo dipaina an aiza zany lohan'ny mofo dipaina Any amin'ny vodiny. Zay njay lesy, zay njay lesy. Zany kosa danka za. Eny e, zay anie, io nge ohatran'le tsy haiko iza ary nama vahinareo. Teto tamin'ny alatsinainy zany le misy an'le hoe misy an'le valisoa, soavaly. Mm. Miteny tsara. Mm. Tonga tany, tonga tany tena tonga tany andohako be any amin'ny faratoka maitso le izy. Dia nahita ray lehibe hoa za. Mm. Tongobolo. Hmm? Volo tongotra. Tongolo boboka. Eh, zay. Alefaso ny lohahevitsika fa zao ny atoron'ny olona androany e. Manao freestyle zany. Hmm? Alefako zany. Zany hoe, zany hoe zao anaovana azy ohatran'ny eny lehibe ry taloha. Mhm. Zany hoe miteny zany ianao a, de tonga de tirelire voaliriliavako. Mm. An, zao a, any a, mijery aty ianao rahavako a, hum, fa ianao tsy namako, ianao tsy havako, Mm. fa nefa atolotro aminao ny fitiavako ka zay lazainao tirelire voaliriliavako. Ilay rangahy ianao ty. Zany hoa, an. Tena mahay Ahoana rangahy ny ty Cyril atomboka e? ty le. An? Atomboka zany? Atomboka, zay, inona ny lohahevitra aloha zany? Ohatra hoe CFFA tsy nandeha ny ekipa. Tsy maninona, dia alefaso azy. Vao miteny ianao tonga dia omeko ny soavimasoandro. Mhm. Hainao nefa zany dikany zany. Ny hoe omeko ny soavimasoandro, atsiko teny miady zimo Eh, Ao, fa dia atomboka, za manomboka aloha. Eh, eh, Telo lira vao lira, telo lira vao lira, ny any am-poko mitazona lira, fa ny vava mpifilafila. Alefa, ny CFFA. Ah. Mbola sarotra ny Aleo ianao ka. fiaraha-miasa ka. Tena- Aleonao ahoana ka zoko ianao no mitana ny angady fa za ny lelany. Ahoarana e. Ao azy. CFFA tsy nandeha ny ekipa. Ahay de tezitra daholo le sipa. Nefa efa nanantena ny sipa. Hoe hitondrana zarim-bomanga avy any Angola de Mhm. azonareo. Mhm, azonay Hitondrana ka. vomanga any Angolais a, kanjo nangoaina ary bandy akama e. Ah, manaraka. Ny antony anorana tsisy rano. Mbola tsy FFA azy ity zao. Ah ka tsy CFFA Tsy mahita tsony ve? mahay tsony ako. Ah, ohatra Aleo te- ianao ihany. Tsy raikitra Sady ve efa zany ny efatra baolina? kosa. Ah, tonga de resy ve zany tsika? Ohatran'izany, Mhm. ohatra ataonao zany. Efa hoe Tonga de resy ve mivelona zany baolina. tsika? Ohatra. Tonga de resy zany. Ty hafahafa be ny Alefa anaovan'ity alefaso azy le ka. lamozika e. Eh, fa tonga Zany de zao le resy ve mec iny zany tsika? mahay. Zay an, an? De tonga de resy ve zany tsika? Sa de andisian'ny mozika fa zao fotsiny ary ny tena Afrika mahazo kianja synthétique. Ah, bravo Cyril. Aza atao bravo zany tsy mety aminay eny amin'ny podium zany. Tiako. Ao, manaraka. Manaraka. Inona hoe? Ah, miantona ny orana tsisy rano. Ah. Ataovy hatramin'ny farany an. Miantona, tirelira vao lirilira, an? Mhm. Tia mipetraka ho souvenir. Miantona ny orana tsisy rano an, ny tanimbary mahita angano. Mhm. Ka rehefa tsy mahita hanina any an-trano a, de ny importé zao no tiany hohanina. Inona iny nomenao iny? An? Inona iny tiany Ny hohanina? zavatra fihinana eran'ny sambo a, tandremo raha miletsa fa mahita tambo. An? Le zavatra nolazaiko tery a, tandremo sao latsaka indray ny i. Oay le ty. Tohizo ihany. Manaraka. Tohizo ihany izay Ah, zavatra averina ohatran'ny- mangataka ny olona merina heno an'le izy a, fa misy daka tsy hita masony aparatoka be a. Attention, attention a. Fa amin'ny fandriana kely natoriana tamin'ny hotely a, de nabandina sipa tsy afaka matory eo satria fampijaliana ny katolika. Tohizo. Inona? Toy ataovy Ah, mba mahitsy. Fandrinana pénitence tsy mba ahitana ambiance fa ianao rery no matory a, de tonga de midofaka. Ao, manaraka azy, inona indray ary e? Efa nahita vehivavy ihany ve? Iza? Fe. Telo lira vao lira ny vehivavy no souvenir. Ny vehivavy tsy mety hita, ny findaiko efa miampita. Nangataka téléphone, tena le sipa fa tsy bonne. Efa hitako hatramin'ny lavaka, nefa izy tena sipa miavaka. Ny indray anjely latsaka tany a, ary ny indray a Ao azy, ao. Faraparano fa lava loatra aho sao dia mihinana ambany Aleo le fotsy. fe- aleo le fety, aleo le fetinareo io no Ay. mamarananao azy sady ataonao pub zany no ataonao miady rima Ao ihany azy koa. telo lera vao lera lera, telo lera vao lera lera. Tonga ny fetin'ny Liba, andao antsika hiary Liba. Dia efa niditra any daholo isika manontolo. Tena mampime ary ilay tantara ho an'i Madagasikara. Vava latsaka tsisy esa, io fa latsaka dia tsy fony fa isika velona amintsony. Ary manana tena manakorontana ny saiko ny tsikitsikitsikin'ilay isan'izany. Ah, ah, aleo fa ny vava latsaka tsisy esa, io ary ny esa dia rofy, io ary ny esa dia rofy, fa mijery koa rabofy. Io alahady amin'ny tolakandro a, ka tongava rehefa avy mahandro, dia efa kely vita, dia fa ny tantara mety tsy ho tody fa rano amin'izay a, kilo. I feel good. L'imitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelônina fa tianareo foana e! Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Sortido. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Fa miarahaba antsika rehetra rehetra tsy maty fo aman'aina. Miarahaba ny zoky be rehetra. Miarahaba. 21 Salama oktobra tompoko. andro alakamisy ny miarahaba. Zany hoe. Zany hoe. Zany hoe. Zany hoe raha hoe hoe Daniel a Andriamizao maro zany a de hoe zany hoe aloha de miarahaba antsika rehetra la 21 oktobra raha tena efa efatr'andro sahady zay efatr'andro sahady izay ny anniversaire mamanay mamanay efa lany tsotra tamin'izy mbola velona ny polo loatra de noho ny naterina tany ho any a Tsy nasiana Dia nisy godoloka nisetroka niaraka voaka tamin'ny tany. Nisy nisetroka voaka. Voaka tany. Nefa ny tsotra hoa zozo be a, na ampiarahana ny tavoahangy be. Tena ohatran'ny basy be. Ohatray tokony ataoko feo an'i Cyril moa. Ohatray ah, miala tsiny. Le misy sary ty koa le tsy manakirotana. Ianao lasa wine be amin'le. Na dia Tena zany zany ary sirika ny be. tantely aman-dohana moa ny fiainana fa misy ny namantsika izay mpanao hatsikana. Dia i Raborba ny fiantsoana anazy moa. Misy phrase mahafinaritra anahy amin'izy roa izay. Miteny izany Raborba hoe manana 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 dia mamaly Lolo d'accord. Dia miteny indray Raborba ka izy re dia izy lery justement. Dia mampiteny indray Raborba manana manana juste encore. Mahafinaritra anahy mihitsy. Lolo sy Milay koa ny jeu de mots Tena mahery ianao. Ty ary misy akamantarana anankiray. Lolo! Lolo! Ty akamantatra. Inona ary zany? Pataloha. Mahafinaritra ary ny couple reny fa dia mankahery Salut Lolo a. Eh, mankahery an'i Lolo mihitsy ny aloha. Dia mirary fiononana ho an'ny fianakaviana, ho an'ny zanany. Ny teny teny eo amin'ny Baiboly moa milaza fa hoe laozy hozy izy ny vadinao hanantena, dia laozy ny zanakao ho kamboty. Fa izaho no hiahy azy ireo dia mankahery. Izay teny izay no ankaherezana an'i Lolo fa misaona moa izany tontolon'ny hatsikana iray manontolo amin'ity fahalasan'i Raborba ity. Tao anatin'ny hoe herinandro, tapa-bolana sy ny sisa moa Betsaka izany e. an. Betsaka. Betsaka mihitsy. Very fitaratra ny mpanakanto atao ahoana moa izany fa misy moa ny miakanjo amim-boninahitra, misy moa ny tonga dia lasa any. Dia atao ahoana fa dia raha manana Raloloha sy nareo mianakavy rehetra Ambatomainty, Amboditsiry, dia Anjanahary. Anjanahary rehetra iny. Dia mirary fiononana moa na ho antsika rehetra ao anatin'ny tontolon'ny kanto ary sady miandry fandaharam-potoana ohatran'ny hoe nandaminana an'izany rehetra izany moa izany fa dia Efa eny koa Francis mahay alakamisy fandaharam-potoana amin'izany. alakamisy 21 oktobra amin'ity androany ity izany hoe afaka 10 andro dia tonga ny figadonana. Za re isaky ny fo maraina dia manisa foana hoe 10 andro sisa, 9 andro sisa. 9 andro Mba sisa. courage angatahana amintsika mpanotrona aloha izany dia hoe terror angaha fa mety foana io. Za tsy mba teny anao izany. Terror angaha, eo rangaha Larissa mba miteny izany. Terror angaha fa mety foana io sady misy air izany. Ah, misy an'le Terror angaha fa mety Terror foana io. angaha fa terror angaha fa mety foana io. Terror angaha fa mety foana. Zay mihitsy. Fa le- fa Ohatran'ny le- Godard mantsy eh. mahita anako miketriketry toy izany ohatran'ny olona Fa adala reo mihitsy alohan'ny fanomanana. Fa reo ao Facebook indray dia hoe alefa. Zay izy ao Facebook. Fa ianao mbola tsy tonga foana ve? Tino. Ireny zao efa alefasina foana ny fiteniny am'zao. Alefasina! Le salan'ny tapy zany alefasina zany. Miarahaba antsika rehetra, salama daholo tompoko. Efa voalazanareo teo moa ny vaovao mampalahelo izay hamafisina ihany ilay izy zany fa tokony mifanao fotoana ihany ny ireo namana sy tapaka izay hifamangy hamangy amin'ity andro androany ity satria rahampitso no hoentina halevina eny Tsiafahy ny razana. Eny Tsiafahy any Efa maty Ambatofotsy. kosa ve izy mbola Eny alefa any Tandrazana Tsiafahy any? Aleo azafady. Eny Ambatofotsy. Ha? Eny Ka mpanao antsika Tandrazana ireo dia tsy Lolo maintsy ataoko an'izay ilay izy. Eny Tandrazana Efa Lolo. maty izy mbola alefa any Fa Tsiafahy ve ilay izy? Fa i i Bourbonnaise a no cousin an'i Ratsimamanga, Zanatra Prince lahy. Ratsimamanga. Zanatra lahy. Cousin an'i Ratsimamanga Rakoto Albert Prince Albert Rakoto Ratsimamanga mihitsy, professeur i I Bourbonnaise. Bourbonnaise. Ein, fa ny ray no pasteur Razafintsalama le le rahalahin-drain'ny rahalahin-drain'ny Fanalavitra Prince ihany ny Ratsimamanga. taonan-dry zareo a. Ie, mifanalavitra satria Mifanalavitra. Diso zany zavatra tiako zany. Cousine zany. Cousine ilay izy fa tsy cousin. Diso mihitsy. Ilay izy moa zany rehefa miresaka amin'i Lolo a, dia manana an-janaka telo mianadahy zay hozy izy, ary efa manana zafy, efa manana zafy hafa, efa manana zafy Albert, zafy Albert moa efa maty hozy izy, dia lery ihany no mbola mampime ihany ao anatin'izany resaka rehetra rehetra izany e. Dia ny tena Zavatra ohatran'ny hoe taolana kisarisary nifoka mail izy zany. Kisarisary moa zany tsy inona satria rehefa le couple ireny le mampime a, de le vehivavy zany le mandrangitra foana de le lehilahy ny mampime iny. Ohatra hoe miditra ao an-tranony zany zao de Bourbonnaise mipetraka eo de anontaniana fa aiza Lolo? Ipetrahako ato. Fa tsy hita fa de zay zany. Ee, de ngamba ny tsy maintsy hiresaka tsika rehefa avy eo angamba ny fandama momba an'izay sa eh, ahoana? Ee. Efa tapitra ity eh, Maraina tapany moa voalohany ty ny amin'ity. andro moa zany ho Angelina de ome aleo omeko Merika ny andro minitra a. voalohany ity a. Merika ny andro ivelany ao a, ho an'izay mbola miomakomana ny hivoaka ny trano. Ary nisy tamin'ilay maraindraina teo, orana mihitsy. Orana be mihitsy tamin'ny maraina fa erikerika matevina Faly ilay izy. be za satria maniry tsara bozaka. Vokatry ny baolina izay dimy minitra no hitako. Zay indray vao mba nisy orana I kosa. Chelsea a, Zara fa orana Bayern ilay a, Villarreal matanjaka be tamin'ny baolina maty ohatran'ny afaka Barça ohatran'ny ilay omaly izy, ihany. Barça. Chelsea, Sy Dynamo Barça de Kiev. nandresy kely fa niezaka mafy dia nandresy kely aloha zany Barça. Chelsea nandresy an'i Malmo. Malmo may Malmo zany moa mahery Martyr of lanto Freedom taloha zany. Mo mahery lanto mo efatra no tsy misy. Chelsea nandresy an'i Malmo efatra no tsy misy a. Ny Villarreal nandresy an'i Young Boys a, 4-1 a. Young Boys mihitsy. Bayern araka ny efa nolazaiko hoe anisan'ny manana collectif henjana ary misy coup franc matin'i Leroy Sané faran'izay tsara, efatra no tsy misy teo anoloan'ny Benfica. Juventus moa izany mingongo-bolo kely ihany taorianan'ny nialan'i Ronaldo tao aloha ny fahitako azy dia iray no tsy misy. De iza moa le No. bandy Ray no tsy misy no. Ray no tsy misy teo anoloan'ny Zenith. Iza moa le bandy argentin le vao corona iny le izy de tsy tafarina loatra intsony le ry beau gosse be iny. Diego Maradona fa maty efa ela be. Le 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 mitovitovy taona lazanjandra misy. Manchester United a 2-2 nandra-pahatonga ny fotoana farany fa nataon'i Ronaldo le tety mahazatra azy iny. Dia i Lille sy Seville moa zany a de tonga de presqu'île ty ry Lille vao Lille Lille ohatra no ohatra. Zay aloha ny hitako aloha zany fa ny Barcelona naresy ray no tsy misy a tsy tsy voajeriko ny résumé a. Zay ny vokatra aloha zany a fa de miandry ny fotoana manaraka indray. Nankaiza tokoa le ty le Barcelona? Ny ao anatin'ny Monkivy. Adiny iray no tsy misy. Izany rehetra rehetra izany moa mifamahofaho ao anatin'ny resaka baolina kitra izay nambara tamin'ny andro omaly izany satria efa nanao an'ilay conférence de presse ihany ny CFFA antoerana fotsiny hafarany. Nanao izy. Raikitra ihany le conférence de presse izay nanambarany ahoana fa ry dia bandy akama? Izy io no tena nanatrika Ia, azy. raikitra ihany le conférence de presse nanambarany. Izy moa nanao nolazain-dry zalahy fa lasa lasa hoe club football forfait nandoarany fotsiny izy. Nanambara tamin'ny fomba Ohatran'ny nahakamo be ofisialy le zany filaza. ny ray aman-dreny mpitantana ny CFFA fa dia nisafidy ny hialan-daharana na le hoe hanao forfait amin'ny lalao miverina ny fiadiana ny amboaran'i Afrika. He tsy tia tandroy ka he forfait zao tena marina. Fa le izy nge Tsy fa forfait izy tsy tiany tandroy le miala an-dalana sahala amin'izao. Tsy tsy forfait forfait re le le tsy hanao sasy tikany fa angao etoa mijanona etoa tikany. Forfait, atay, a forfait. Eh, forfait le izy nisafidy an'izay ny De zareo zany manaiky an'ilay le raha le lalana fantatro a. Fantatro fa diso aho raha diso a hoe tsy Pataloha. mahazo manao fifaninanana efa-taona. 2 taona. Roa Iny taona. zany moa tsy tena hoe mbola tsy fantatra hoe hipetraka ve zay manoloana ny toe-java-misy amin'izao fotoana Satria izao. efa nanao an'ilay lalao mandroso ange izy e. Ah. Fa tsy hoe tsy nanao tsony kosa aloha e. Fa mety Eny e, hafa ka ny mipetraka saziny. le le lalàna aloha zany de toy izao hoe misy an'ilay lamandy mitotaly eo amin'ny 25 000 dollars eo. Hein? Lamandy? Eh, misy ny 10 000 dollars ho an'ny fédération de ny 15 000 Mahazo dollars. vao maraina. 10 000 dollars ho an'ny CAF de ny 15 000 dollars ho an'ny fédération ny angolais zany. Satria na inona Satria na mampalahelo koa le rony tsy nahazo match Eh, de prépara- efa nandeha taty le préparement. rony a, fa itsika tsy nandeha niverina. Fa tsy tokony mba mandray anjara amin'le fandoavana ny lamandy ve ry zareo angolais? Ah, Tsy zarany ary nandresy tsy niady izy. Mba fisaorana ho an'ny CFFA Andorra fotsy. Fandraisana anjara kely. Ah, anamboarana iny fitoeram-pakonay fa tena le fanariana fako eny Andorra fotsy tena mampikaikaika mihitsy. Sitranay mba misy vola mandeha makeny. Le fanariam-pako eny Andorra fotsy zany somary zazavaina kely. Ery amin'ny Astro ery Ankady efajoro no anaran'io toerana io. Eo amin'ny misy soratra ngeza be hoe Astro satria ao ambony ao ilay Fijerena ilay ny- fijerena ny izao tontolo izao eny ambony tsy taka-maso eny. De misy fanariam-pako misy lavaka be mihitsy, lavaka voajanahary izy io angamba raha tsy diso aho. Fa eo ny fanariam-pakon'ny Andoranfotsy sy Tanjombato. De izy io camion benne no manatitra fako eo ary manao marche arrière, manao marche arrière, manao marche arrière, alatsaka ao anatin'ilay lavaka be io le fako. Amin'izao fotoana izao, zay ny olana niseho hatramin'ny herintaona, hatramin'ny 2 taona, tsy tonga ao amin'ilay lavaka be loatra intsony le camion satria mandrevo amin'le le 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 fako aty ambony aty le camion, any ka mila ahilika le fako aty ambony satria lasa aty ambonin'le lavaka le fako. De mila ahilika ireo ka io a tena mila engin mihitsy, mila tena reny le caterpillar Zany hoe ngeza mbola be tsy reny. mihinan-kanina manao an'izy zany e. Mila. Mbola tsy mihinan-kanina aloha. Ahilika mankany anatin'io lavaka io aloha zay vao afaka mihemotremotr makenikeny kokoa ilay camion. Amin'izao moa zany aloha tsy fantako ny tena zava-misy eny fa efa ela be zay no tsy nanaovana saika hanaovana tagnamaro manko io toerana io de tena ozy izy ny fokonolona maimbo efa ela ihany nagnamboarako cabinet zay fa miandry lala aho zao ka hoy le rangahy mpangarona cabinet zay. Izy ao rangahy raha izaho ty mba mba asory ty any ty fa feno cabinet-nay. Efa ela Fa ihany vola be nge nagnamboarako reny cabinet mangarona zay. reny manadio cabinet amin'ny Miandry tanana lala aho reny. zao. Tena angamba ny tsy azo iainana. Ah, ah, misy misy cabinet tena mampivingivy. Ah, nisy Miala tsiny aminareo cabinet tao misakafo, ah. Manjaka ray 2C zay a. Miala tsiny Fa aminareo rehefa misakafo, ah. miditra ao a de tsy mahazo mihiratra mihitsy ny maso ohatra misy tsilo be dia be. Ammoniaka indray iny. Ah, Ammoniaka. le ammoniaka moa avy am'le Avy amin'ny yaka amany. ihany- am'le yaka ihany io ko. Avy amin'ny amany ny ammoniaka fa tsy ny Ialahy tay tsy a. ma- amena ialahy rehefa Mamono mivoaka. ilay yaka. Tsy ny Mangina tay a am'izay no ialahy fa manome omena an'iny rehefa manindritsindrona maso iny De fa le rehefa mankao amany. am'le cabinet ty za mikipy manomboka any ivelany de mitsapatsapa. De mitsapatsapa de efa fa Mandreraka be reny. tsapa jusqu'à la fin mihitsy. Mandreraka be reny reny atao hoe vozaky tsapatsapa. Fa tena Tsy ny tongotra ve tafiditra ao am'le lavaka. Le tsy misy mahay le reo vozaky tsapatsapa zay. Indraindray. De tsy vita akory ny atao. Misakra lesy, misakra. Ah, ah, vozaky- Volamena be ray ny vozaky masoandro tsapatsapa zay. maraina teo a. Tena Ny tsy- namana lano batterie la Nahita do masoandro mandefa ianareo sary a mena ary de mena rouge mihitsy izy tamin'ny maraina fa Fa misy tsy mena tsy tsy nahavery loatra intsony aho moa zany satria malahelo ihany aho ao anatin'le izy fa ny De mahatonga an'io gaga tsinona na any de aho fa misy faly ary masoandro any amin'ilay tsy sy any Talatamaty iny fa any aminay Andorra tsy misy an'izao. Tsisy mihitsy. Maloka be ny aminay. Ah, mais be. Waouh Que d'avantages en payant mes courses dans les magasins Jumbo Score en payant par Orange Money. Ah oui Pourquoi tu dis ça Bien sûr Quand tu fais tes courses chez Smart Tanzoubat ou chez Jumbo Akourjan ou encore chez Score Akourdik, tente de gagner des cadeaux en payant via l'application Orange Money. Des cadeaux Du 15 au 30 octobre, Orange Money offre 100 000 arrières par jour et 200 000 arrières par magasin. Ah oui Bon, je te laisse. Je vais en profiter moi aussi. Vous aussi, téléchargez la nouvelle application Orange Money sur Play Store et App Store. Orange. Ary efa matsiro be zany fety ato zany a! Rehefa eo ange ny paty matsiro akoho milay foana e! Akoho lahy mivohitra fa crevette koa no tena masaka a! Pince be! Na crevette na legioma samy en forme tsara ka! Ary misy akisara ry ianao fa tsy omby ny toerana! Tsy le zay koa rangamba te style. Plan nouille matsiro salone ihany ho tena norme na tsiro akoho na crevette na legioma na omby mety aminao tsara ry nouille matsiro salone rehefa noana e na ny vidiny koa aza poince be nouille matsiro Waouh Mahazo tombony hatrany mandoa vola amin'ny Orange Money ny amin'ny magasin Jumbo Score. Fa ahoana aky? Ie, rehefa miantsena ndry eny amin'ny Smart Tanjombato na Jumbo Ankorondrano na koa ao amin'ny Score Akourdik dia aloavy amin'ny application Orange Money fa mety azo cadeau be. Cadeau be e! Orange Money dia manolotra 100 ariary isan'andro miampy 200 ariary isaky ny magasin Score manomboka ny 15 hatramin'ny 30 oktobra. Eo ndry fa andeha andeha haka ny anjara koa za a! Ianao koa télécharge dieny izao ny application Orange Money vaovao en Play Store na App Store. Orange. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans, qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist. Pour vous, partout. Ny 1 hatramin'ny 31 oktobra mandraisa anjara amin'ny Itel Festival. Vao mividy smartphone Itel ianao dia mandray anjara amin'ny fisarihana ho tanterahana ny 15 novambra izay mety ahazonao vacances ho an'olo-droa any Nosy Be, vacances ho an'olo-droa any Nosy Be, Itel TV 43 pouces, Itel TV 43 pouces ary subwoofer Itel, ary subwoofer Itel. Aza tara ary sao ianao ny tsara vitana. Itel, enjoy better life. Iantohan'ny Shell ny fiainanao mandritry ny herintaona. Karama herintaona ho anareo mivady, hofantrano herintaona, solika herintaona, écolage herintaona ho an'ny zanakareo, jiro sy rano herintaona, fiahiana ara-pahasalamana herintaona ary fiantsenana maimaimpoana amin'ny grande surface mandritry ny herintaona. Omen'ny Shell maimaimpoana avokoa izany rehetra izany mandritry ny taona 2022. Manjifa solika 5 000 ariary amin'ny alalan'ny carte Shell na Visa ary arotsay ao anaty vata ny tapakila misy ny anaranao sy laharana findainao ho fandraisana anjara amin'ny fisarihana. Ny fepetry ny tolotra dia hitanao amin'ny www.shell.mg. Mouchoir Softy, des mouchoirs doux, épais et stylés. Profitez des remises exceptionnelles sur les produits Softy du 4 au 24 octobre chez les magasins Jumbo Iscore. Softy, là on est bien. Tonga indray ny collection vaovao gasy stylé atolotry Aigle d'Or atsika. Ny volavolain'ilay styliste feno talenta Sarika raha fanetana am-paosika gasigasy tsara. Misy modely maro isafidianana vita amin'ny hoditra 100%. Efa hitanao manerana ny magazay Aigle d'Or mahazatra anao. Ary raha tsy tapaka ihany koa ny page Facebook sy Instagram Aigle d'Or Madagascar e. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Ronono velona avy any Antsirabe, crème mariatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fahafaham-po anao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait vaovao. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Mariatra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery, hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Izany ka yaourt double crème. Socolait, ny tsiro tena izy. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina any amin'ny faritra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Atolotr'i LH Pro antsika Gottlieb, vava latsaka tsisy S, vava latsaka tsy maka laky, vava latsaka latsak'aiza, vava latsaka vava n'inona, vava latsaka vavam-biby, vava latsaka dia miandry aloha, vava latsaka aiza hoe CSSK Antanimena alahady 31 oktobra amin'ny 3 ora, vava latsaka tsisy S, ny karatra dia efa amidy ao amin'ny Super Music Analakely, mpiara-miasa RDJ. Gottlieb, vava latsaka ao amin'ny CCSK. LH Pro, l'événement 100% unique. Azafady kely ange e! Tena tsy manonofy ianareo ka! Azo atao tsara ny mametraka ny paompin-drano sy kabone ary toeram-pidiovana mifanaraka amin'ny toe-batanareo olona manana fahasembanana sy vehivavy, indrindra ireo bevoka ka tsy hianjera na hiosona anaty loto mankarary. Afaka hiasa sy hianatra ara-dalàna ianareo raha mifanaraka amin'ny filanareo marina ny fotodrafitrasa. Ry namana manana fahasembanana sy ianareo vehivavy, takio ny zonareo hisitraka rano fisotro madio, kabone tomombana ary toeram-pidiovana mifanaraka amin'ny toe-batanareo. Ireo manam-pahefana isan-tsokajiny. Andraikitrao ny mametraka paikady sy tetibola ahafahan'ireo olona manana fahasembanana sy ny vehivavy, indrindra ireo bevoka, hisitraka rano fisotro madio, kabone tomombana sy toeram-pidiovana mifanaraka amin'ny toe-batany. Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus hanome anao ny hazavana, kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro, TV Home 5000 miasa aminao isan'andro, jiro efatra sy télé écran plat ray, oay sady afaka hi-charger-na finday, TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 24 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Omenay ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e, raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. 18 taona mihoatra ve ianao? Maniry ny hanao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana aza. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombontsoa ho anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenentsika. Hajao hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana ny fipariahan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Hanao vaksiny aho. Maimaim-poana, tsy an-tery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Ny ESUM na École Supérieure de Management, fampianarana ampitain-davitra, manana ny habilitation avy amin'ny Ministeran'ny Fampianarana Ambony sy ny Fikarohana Siantifika dia manolotra ho anao afaka baccalauréat ny mention statistique, gestion, économie, communication, informatique, droit privé. Zéro ariary ny saram-pianarana, ny boky no vidiana. Efa misokatra ihany koa ny licence deuxième année sy licence troisième année ho an'ny taom-pianarana 2021 sy 2022. ESUM, Ambohitsaina Mausolée, akaikin'ny terminus 194, Infoline. 034 33 923 56. Fotoana izao hijerena No Vegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. Andeha hiantso ny 910 aho hamantarako ny toerana akaiky manao vaksiny hisorohana ny coronavirus. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Hey, tu sais quoi? Dis-moi. Un grand changement chez ABC. Comment ça? Viens avec moi le 26 octobre prochain et tu verras. N'oublie pas d'emmener tes amis, car il y aura des jeux, tombola et bien plus de surprises encore. Ok, rendez-vous chez ABC le 26 octobre alors. Katroka tsara ny amin'ny 8 ora eto amin'ny heure du 96.6, tonga indray eto amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ny 21 oktobra 2021 ity. Manodidina ny toekarena no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Hanao fitokonana fanairana ny sendikan'ny mpiasan'ny fadintseranana na ny Sempito manomboka anio alakamisy 21 oktobra sy ny rahampitso zoma. Ny antony moa dia teboka telo lehibe no nambaran'izy ireo hanaovan'izy ireo an'izany fitokonana fanairana izany eo ny fandavana ny fanadihadiana izay ampanaovin'ny Banky Afrikana, ny fitsabatsabahana amin'ny raharaha tokantranon'ny Saint-Pidou ary eo ihany koa ny fanomezana vahana ny orinasa tsy miankina amin'ny andraikitra ao anatin'ny fadintseranana. Eo amin'ny pejin'ny tontolo iainana, Hampitomboina ny fanamafisana ny fiarovana ny harena voajanahary. Vonona hanenjika ny tsy fanaran-dalàna rehetra mahakasika ny tsy fiarovana ny tontolo iainana izahay, hoy ny tale jeneralin'ny Madagascar National Park, Mamy Rakotoarijaona, nandritra ny valinandresaka izay notanterahiny tamin'ny mpanao gazety. Etsy ankilany dia efa mitohy hatrany hoy izy ny fanadihadiana mikasika an'ireo firehetana indroa nisesy niseho nandritra an'iny faran'ny herinandro iny. Pejin'ny sosialy noho ny noho ny fisian'ilay tetikasa vatsin'ankohonana dia maro ny tokantrano izay nanjary niova ny fiainany ary niditra nankany amin'ny fihatsarana satria dia manodidina hatrany amin'ny tokantrano 5708 no nivoatra ny fiainany izay hita sy niparitaka tao anatin'ny distrika 13 ary nanerana ny faritra fito. Tsara hatrany ny mampatsiahy fa famatsiam-bola avy amin'ny Banky iraisam-pirenena mitentina hatrany amin'ny 23 tapitrisa dolara sy mbola nampian'ny fanjakana malagasy ihany koa hatramin'ny 3 tapitrisa dolara ity tetikasa ny vatsin'ankohonana ity izay ny FID no manatanteraka izany miaraka amin'ny minisiteran'ny mponina. Eo amin'ny pejin'ny politika, araka ny didy navoakan'ny Fitsarana Avo momba ny Lalàmpanorenana mahakasika an'ireo solombavambahoaka izay lasa miditra ho mpikambana ao anatin'ny governemanta na hoe voantso ho mpikambana ao anatin'ny governemanta ka handray ny toeran'ny minisitra dia miakatra mandimby azy avy hatrany ireo mpisolo toerana ambara ho vonjimaika. Rehefa tapitra izay fotoam-piasany ao anatin'ny governemanta izay dia miverina amin'ny toerany amin'ny maha solombavambahoaka azy izy. Torak'izay no nahatonga an'i Bavy Angelica Michel izay rehefa avy nitana ny toeran'ny maha minisitry ny mponina dia niverina ho eo amin'ny toeran'ny maha solombavambahoaka azy nanomboka ny andron'ny omaly. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena baolina kitra, nanambara ny ray aman-dreny mpitantana eo anivon'ny club-n'ny CFFA fa dia nisafidy ny hijanona tsy hihazo an'i Luanda izy ireo na ilay antsoina hoe nanao ny forfait izany amin'ny lalao famerenana. Nanamarika anefa i Tota, izay filohan'ny CFFA, fa dia Diso ny filazana fa tsy mitovy tsy mahatratra ny lentan'ity klioban'ny lohandahy ity izy ireo. Ny lenta ara-bola no tsy ananan'izy ireo fa tsy ny lenta eny ambony kianja hoy hatrany i Tota. Porofon'izany ny nahatonga ny CFFA izay tena nanindry tanteraka nandritra ny fizaram-potoana faharoa saingy tsy nety nahatafiditra izany baolina izany fa saingy kosa ny mpifanandrina indray no nahatafiditra ny baolina ka nahatonga ny isa ho telo no aotra. Tsy ny isa telo no aotra no mahakivy hoy hatrany i Tota fa ilay vesatra ara-bola izay mihazo an'i Luanda no tena nanahirana ka aleonay nisafidy nijery lavidavy kokoa ho an'ny fanatsarana ny klioba vonona handoa ny sazy anefa ny CFFA fa tsy tarai-tanamepaka na hamela izany ho an'ny federasiona hoy hatrany izy nandritra ny valan-dresaka nataony tamin'ny mpanao gazety omaly teny amin'ny Trano fiasana ny kaominina eny Andoharanofotsy. Eo amin'ny tontolon'ny baolina lavalava, anatin'izay fanatanjahantena izay ihany, hiditra amin'ny andro fahavalo ny fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara eo amin'izany taranja baolina lavalava izany amin'ny faran'ity herinandro ity, etsy amin'ny kianjan'ny Maki Andohatapenaka ny Uscar hifampikatroka amin'ny Quinze Family amin'ny 11 ny Trois FAI hihaona amin'ny FTBA amin'ny iray ora. ny FTM hihaona amin'ny SCB ary amin'ny 3 ora ny TFA hifampikatroka amin'ny USA. Ankasitrahako anao tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Lemec no tetsy amin'ny tantsoroka teknika, Mpandrekama Randrianamby kosa no nanolotra izany ho anareo. Mametraka ny veloma mandra-piresaka tompoko lahy sy tompoko vavy. Seria hum leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Mandeha? Tsia? Eh, misaotra ny Bandekama nanome an'izay vaovao izay an. Anisan'ny nanintona ahy moa izao ankoatran'ilay resaka baolina kitra teo dia ny resaka fanazavana nataon'ny tale jeneralin'ny Madagascar National Park mikasika indrindra an'ireny fahamaizana ireny sy ny fepetra horaisin-dry zareo. Ny zavatra tiana homarihina dia izao, fotoana firehetana mihitsy izao mahatonga ny afo mirongaronga etsy sy eroa. Volana septambra, oktobra, novambra izao mialohan'ny orana dia tena matetika izy io isan-taona eo no misy loza sy atambo miseho. Ny somary manintona ny saina dia nahoana no ireny toerana arovana manokana ireny no tena ohatran'ny hoe lasibatr'ilay izy. Marina fa misy ihany koa ny faritra hafa mirehitra izay mety tsy misy resaka loatra atao satria tsy toerana tsy dia fantatra loatra ireny toerana ireny. Fa ny nanaitra ny maro izao ohatra, nirehitra tetsy Ambohidratrimo teo akaikin'ny Rova. Soa ihany fa teo ambany. Tamin'ny herinandro teo io a! Roa andro taoriana izay sa iray andro taoriana izay, nirehitra ny tetsy Ilafy teo amin'ny Rova. Soa ihany fa teo ambany. Eritreretinareo izany zavatra rehetra rehetra izany, eo ambanimbany, eo akaikikaikin'ilay toerana eo daholo ilay izy, tsy tena eo amin'ilay Rova ilay izy a, fa eo ambany. Izay mampite hieritreritra avy hatrany hoe aleo rangahy tonga dia mba atao anaovana andro maso daholo ireo toerana rehetra rehetra izay ahiahiana ho may Izany hoe raha sanatriavina. ny raha ny resaka efa mba natsipy satria ny hoe mihaino sy ny manatanteraka sy ny misy valiny rehefa avy eo sy ny fijerena ifotony an, tena mbola vao nirehitra ange ny rova tamin'ny 95 moa. Efa tokony tena misy Tamin'ny 95. Tsika zao an, nanolotra hevitra teto momba ny hoe manaova fifanaraham-piarahamiasa amina resaka extincteur aloha ny trano aloha izany ohatra. Manaova pare-feu tena professionnel, pare-feu ohatra e, hoe ahoana ny fomba hiarovana ka Fanaovanao zao. sonia moa le pare-feu? May fanindroany izany aloha zao Ankarafantsika. Inona izany ny zavatra azo atao? Misy valiny ve azo tenenina hoe zao ary andeha ho ataontsika? Za aloha izany dia anisan'ny manirikiry anahy foana ilay miteny hoe jerena dia dinihana akaiky dia ho jerena izay fepetra atao sy ny sisa e. Efa tsy, efa tokony efa eny kianja be ny fotoana aloha amin'izao fa tsy ankivorimbory aloha amin'izao. Alefaso izay olona tokony andeha ho any hiambina. Ka eo indrindra Ohatra ny any no- Ouganda sy ny any amin'ny RD Congo ry havana malala ao amin'ny mpihaino, Hoy ny maramila mitana basy ary mitifitra mamono ny miambina ny environnement. Hoy ny tale Any Ouganda ohatra. jeneralin'ny na Madagascar National Park nandritra ny valan-dresaka nataony tamin'ny mpanao gazety fa dia hampitomboana izany ireo miaramila izay mandehandeha any anaty tanàna manakaiky an'ireny ala voajanahary ireny izany an. Vala, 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 valan-javaboary. Fa tsy efa voasambotra moa Ragoty le Ireny nandoro izany azy an, farany teny? manao patrouille ihany Misy an, anankiray mijery mba voasambotra. Misy iray ahafahana voasambotra. Fa izy. mamonjy izany raha sanatria misy hoe inona ny fikasana Ka nao handoro voasambotra anareo. fa zato fahariva raha zay mandoro an'ilay izy ka raha misy may aloha, ny ahy le may aloha no hitako hoe mamparary ahy kokoa noho le hoe faly efa voasambotra le nandoro. Zay eo eo a, eo eo. Vao omaly aho vao afaka omaly aho nandeha nitady ny namana anankiray zay tadiavina izy aloha tao amin'ny RNM zany. Fa za zany niniana aloha politika teto Madagasikara sy ny sisa, marary be foana ny foko isaky ny tonga eo. Mitovy amin'ny tanety may ny any RNM may a. Ny rova may any mitovy amin'ny tanety may a. Ireny le tranom-pivarotana be le dorana tamin'ny resaka politika ireny a, marary ohatran'ny mahita tanety may any Ankarafantsika ny havana ireny. Fa le izy a, zao zany zao may fanindroany zany zao Ankarafantsika. Ankoatra ny hoe vorivory miteny amin'ny télé sy ny déclaration d'intention zany, inona no azo arotsaka tonga dia fria any amin'ny ala hafa ihany koa izay mety mbola ho may? Ny zavatra nanaitra anah kely fotsiny tao anatin'ilay fanambarana dia hoe raha tokony ho 1500 hectares no sahanin'olona iray dia efa le tena any amin'ny 100, 200, 300 hectares no sahanin'olona iray zany amin'ny fiarovana an'ilay vala. Nisy an'isa manko tompon'andraikitra teto amin'ny Lasa firenena aloha sarotra be zany, hatramin'izay. tsy fahampian'olona zany ny isa mibahana ao e. Ambara foana amin'izay lafiny izay an, fa raha vao miresaka tanety isika, miresaka tanimbary, miresaka rano, De misy raha misy ministera tononina de le ministera manakaikaiky momba an'ireo zany le tononina, ministeran'ny tontolo iainana, ministeran'ny fiarovam-pirenena, ministeran'ny zay rehetra rehetra azo tenenina eo. Fa rehefa tena dinihana ny zavatra rehetra mitranga zany a dia matetika teto amin'ity firenentsika ity fanazavana ny betsaka tonga anazavana ny voina mitranga. Dia rehefa mifanome fotoana indray amin'ny herintaona volana oktobra indray mamerina ny zakarandahy eny Anosy fa aiza indray ny may. Fa le fananta- le fanentanana kosa aloha nge Ragoty efa betsaka ihany le izy hoe aza mandoro ala fa zao ny antony Bolty e, maharatsy ny fanentanana an'izany. sy ny kosa ity an, Eh. za tena miteny ary ohabolana vao noforoniko an'ilay espèce ndra-danoara ny ny tokony tsy mahaleo ny vita. Zao manko ny dikan'le hoe fanentanana kosa efa betsaka. Za zao miteny. Ny fanentanana mombana zavatra eto Madagasikara ka hanangonana artiste dia mamoaka clip a, misy limite ny ny efficacité. Ah, sika limite-ny io. Ah, misy fetrany ny efficacité an'ireny. Inona ny zavatra tena efficace? Tsy miteny amin'ny radio loatra, tsy miteny amin'ny télé, tsy resaka gazety. Zany hoe zavatra Fa maharitra zany tianao any tenenina. an-tanàna ihany. Any amin'ny tanàna, any amin'ny tanàna kely. Ain'lahy zao aiza misy tanàna eo atao Ambaritelo. Any Faratsiho any. Antanimena baka. Any am- any amin'io Faratsiho any amin'io Antokombaritelo io a. Antanimena RNM baka ny ny an'io tena ohatra. Ekena fa misy zavatra tenenina. Ekena fa miteny ny ao amin'ny RNM sy ny sisa. Fa firy ny isan-tanàna firy ny isan-tanàna manodidina ny toerana mbola atahorana ho may? Firy minitra ny tonga ny famonjena ny zavatra mety ho may? Ahoana ny fomba ialana tsiny sy ifanomezan-tsiny sy ny ato aho miteny ohatra zao, ohatra zao ministra zao de lasa minisitry ny angôvo de avy eo izy lasa DC-n'ny jirama de avy eo izy lasa fusible. Hein? Satria de verina député zany izy. Io manko zao raha tsy maintsy hésiter indray hoe le toe-tsaina mihitsy mila ovaina amin'io mandorondoro ala io a. Zao a, ny miteny efa niteny foana aho hoe ny miteny hoe le toe-tsaina tokony hovaina efa mankaleo anah raha za manokana, raha za manokana tsisy raharahiako an'izay miteny intsony hoe tokony hiova ny toe-tsaina, ny antony efa zato taona zay tsika niteny hoe tokony hiova ny toe-tsaina, ny anah zany a de za za manokana miteny hoe zao no ataoko rehefa avy eo, no ataoko rehefa avy eo a de tsotra, Amerina ako Any tsy niala hiteny tratry ny aina. fa ianareo tompon'andraikitry ny environnement, ianareo ao amin'ny distrika misy an'ireo ala rehetra tokony ho arovana, ianareo amina toerana tahaka ny hoe any Ranomafana, any Andasibe, any Ankarafantsika, any Ambodimadiro, any amin'ny Malaimbanitsy, any amin'ny lalana mankany Morondava any, ao anelanelan'i Miandrivazo sy Morondava, dia ianareo any amin'ny Saint Augustin any, firy ny tompon'andraikitra fa tsy voatery ho miaramila fotsiny ihany koa. Fa alefaso koa ny olona voaofana. Taloha ange misy an'izany Ramanambasy zay tany Andoharanofotsy taloha e. Zany Ramanambasy zany an, garde forêt. Garde forêt zany. Manana rahalahy koa izy ary mbola garde forêt. Ireo dia manana trano any anaty ala any. Ary zao namana zao dia tsy nahatratra ny Bagri. Nahatratra ny Bagri any lahy. Bagri dia mpiambina ny ala tsy nanana Ambatondrazaka. Bagria dia ohatran'ny Tarzan ny paoziny, manao slip soga gris izy, dia manao ba, manao ba izy. Ianao izao vao maraina. Miambina izy dia manana flesy izy, manana antsy. Fa makamaka zavatra sy manapatapa zavatra, mandorondoro zavatra ao anao, ataon'i Bagria mamay ianao ary manenjika izy. Ny Tsy vaovao anankiray moa fiasam-panjakana izany nefa izao a, Bagria. dia tsika izany variana any avaratra sy ny atsinanana amin'ny resaka hazo sarobidy a, fa avy any Morondava tena be dia be ny hazo sarobidy izay tsy misy manara-maso akory ny ny palissandre sy ny ébène dia tena be dia be Ny zavatra mbola- efa nandefa lakolosy ika zareo e efa tsy hitona lakolosy zareo mba teneno mba teneno Hain'lah koa hoe ny palissandre, ny katrafay dia ny bois de rose sarobody. Azavaiko, mahavy jeu de mots ny ataoko e. Any ambanin'ny hazo sarobidy efa zato taona ireny no tena misy ny vato sarobidy. Azonareo tsara zany e? Raha misy bois de rose maniry zany anaky folo ohatra anaty ala any, ohatra ho aza ny teneniko zany, fa tsy tena haiko ny tena antsipiriany. Dia maniry ireo ka ireo efa an-jato taona no naniry. Dia any ambanin'ireny, manampy izay mahay, raha ohatra misy mahafantatra, no misy ny tena vato sarobidy. Fifanojoana izany an! Na misy ifandraisany an! Ohatra tany amin'ny faritry Didy, tany Ambatondrazaka, ny olana tamin'ny hoe vaky ny kariera, dia tonga dia tsy maintsy tapahan'ny lerony daholo ny hazo sarobidy eo ambony eo. Tsisy jinao ve androany? Dia rehefa avy eo Misy? Misy ka. Misy rehefa avy eo ka. Ah. Adino fa Ty mba misy lalao. fanontaniana rangahy Misy le lalao rehefa miteraka avy eo. ady hevitra be a, izay volavolan-dalàna nataon'ny député anankiray iny a, dia mangataka, misy olona zany mangataka hoe hazavao inona ny dikan'ny hoe IVG. dia ny IMG, interruption volontaire de grossesse. Ny ahy IRM tiako fantatra ity zao dia zao a, ilaiko. Dia ny IMG indray interruption médicale de grossesse. Ary ny FJ? Ny FJ tsy haiko. Fanalan-jaza. FJKM. Ah, dia samy hafa ireo a. Ny IVG moa zany a. Formation des journalistes ity ny FJ. Ny IVG a dia ao aorianan'ny 12 herinandro a. IVG ve tsy rahalahin'i vazaha e? Aa, tao aorianan'ny fahatongavan'ny IVG Rasamoely. Tokony hahatongavan'ny fadimbolana no anaovana anazy, voararan'ny lalàna io a. Dia ny IMG indray a dia rehefa fantatra fa tsy mety ilay zaza ao an-kibo satria efa misy an'ity le échographie sy ny monitoring ity ka tsy mety na olona sembana no no mitondra an'le izy na fantatra fa vokatry ny fanolanana misy an'le izy dia reny no manapa-kevitra ny dokotera Fa raha ohatra mbola any amin'ny lahy irery le zaza, raha asoriny lahy, tsy manala zaza ny dikan'izay. Manala saika zaza. Manala saika zaza. Zay no maha samy hafa an'izy io a, dia miteraka resabe fa amin'ny raha raisintsika fotsiny amin'ny Za mbola izy fiarahamonina taloha mieritreritra hoe malagasy. tsirin'aina anankiray ihany izy mivoaka avy any. Ny amin'ny fiarahamonina malagasy ny fahendrena sy ny fahaiza-miaina malagasy a, dia tsy dia tena momba an'ilay izy loatra za. Satria miaina io ilay resaka hoe fanalana zaza atao ofisialy io. Fa zany hoe amiko ilay izy a, Apetraka amin'ny fahendren'ny mpitsabo. Kristianina koa tsy momba an'io loatra koa ka. Kristianina Apetraka mihitsy io. Izany hoe tsy te hatao lalàna Ny izy fa na ny apetraka silamo koa, na ny olombelona amin'ny ankapobeny zany tsy dia momba an'io loatra e. Fa mitady filirony foana koa moa le olona moderina amin'izao ilazana fa hoe mety io raha ohatra ka ireto sy ireto sy ireto sy ireto no antony anasorana azy. Ary indrindra indrindra ireo firenena mandroso ireo no mametraka lalàna ho an'izay le hoe fankatoavana ny fanalana zaza amin'ny tadiaviny le lafiny a hoe le lafiny tadiaviny ny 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 antony tena mahakamo za tsy hiteny intsony Ka zay mihitsy le izy zay tendra Francis zay eo le mahita an'le Le ka- zay firenena le manaiky kilalao an'ireny tena de sao de hoe atao le- koa. le lafiny mahatonga ny fanolanana de de le lafiny ohatran'ny hoe tantaraiko eo le film rehefa Le resaka transsexualisme ty koa anie hitako hoe tsy mety io. Ka ka le izy hoa Inona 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 Le izy zany a Transsexualisme. Inona inona koa zany capitalisme manomboka amin'io a Capitalisme naran'aina ve zany tiana tena zany? Ny manombonomboka amin'io le izy, ny fomba fahitako azy. An? Dia manombonomboka amin'io le izy an, dia rehefa avy eo amin'izay indray dia hanao tolo-dalàna momba ny fanambadian'ny lahy sy ny lahy sy ny vavy sy ny vavy itsika. Izay ny anahy zany amin'ilay fomba sy ny toe-tsaina sy Za hoa ny le hitondra soatoavina. pancarte makeny Tsimbazaza Dia raha vao za zany hoa manaraka didiniana eny an'lah. a. Raha vao Tonga dia za hitondra pancarte makeny raha vao zany Za koa dinidiniana eny miaraka a. amin'lah hoa. Fa hoe za miaraka amin'lah amin'iny. Za lesy tsy afaka amin'io le. Matetika ireny olona miteny tsy afaka ireny a, mankatoa an'ilay izy. Tsy afaka ialahy amin'io, tsy araka aminay. Hafa za aloha raha misy mariage lehilahy samy lehilahy dia hakana hanao animation za tsy hanao ka. Io Satria tena raha ohatra ka manangan-jaza zany ireny ohatra hoe i Fourniche sy Elton John dia hoe antsoina ny ray aman-dray an'ity zaza ity a. Ay, misaotra fa hanaovana amboa. Misaotra Gino. Zana-java kely lahy tandrefana izay. Iza? Tadidin'ny lahy. Iza? Nisy anniversaire ny naman'ny lahy dia hoy izy ialahy tsy afaka fa ataovy io. Any? Fa ela. Ay, veriko fa i i Eli. Zao vao hitako hoe milay le Gino. Satria izy avy. Naman'ny lahy tao amin'ny Misaotra orinasa Gino a. anankiray iny e. Ay. Misaotra le leva. Dia tsy afaka ialahy dia andany hoy izy ialahy ataovy ty. Ay. Loza le izy, loza taty ka. Taty. Ah, rehefa Loza ho tantaraiko zay rehefa kelikely eo. Ah, Ah, dia zay no maha samy hafa an'ilay izy ry le olona nanontany teo a. Ny iray a. Ka raha atoandro amin'ny ray io mamangy ary amin'ny loloha zay te hamangy Mpanao aleo antsika. mifanome- eh, mpanao antsika mifanome fotoana isika eo amin'ny lalana mivily mankany Ambohimamory io alohan'ny tetezana Ampitatafika amin'ny ray ny Eo fotoana amin'ny eo. alina no tena mora hita kely eo Ray sasany. eo amin'ilay station essence io. Station essence io. Inona moa ny eo? Galana. Galana. Eo Eo station Galana eo. Eo station Galana alohan'ny tetezana, alohan'ny tetezana Ampitatafika eo fanao fotoana zany Eo fanao amin'ny ray. Rehefa Zay. tonga moa ilay izy bipena kely dia mba miresaka amin'ny Raloloha fa tsy numéro loha aty amiko aty. Ny zavatra tiako tantaraina moa zany resaka fampisehoana mbola resahantsika ao anatin'ny agenda. a. Tsisy numéro. Fa fa mahalana moa no entina eto ilay izy ohatra hoe sarimihetsika no jerena. Tamin'ny omaly aho dia nijery sarimihetsika mitondra lohateny hoe Le dernier duel, Le dernier duel, cinéma, jerena anaty efitrano fijerena cinéma. Dernier duel dia resaka fitsarana tany amin'ny taona 2024 oh, tamin'ny taona 1380 tany ho any tany Normandie tamin'ny fotoanan'ny mpanjaka tany Eoropa zany. Io a dia duel no mitranga zany hoe lehilahy anankiroa samy mitaingin-tsoavaly a dia samy mitazona an'le lefona be ireny dia le mihazakazaka trap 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 da. Ao anatina kianja anankiray ohatran'ny kianjana tennis ireny izy, ohatran'ny Roland Garros ireny, dia mpijery manodidina. Tamin'ny 1380 tany io. Io duel io zany a dia resaka didim-pitsarana ka tamin'izany fotoana izany a dia misy ny fitsarana ka ny fitsarana dia eo anatrehan'ny mpanjaka na eo anatrehan'ny chef district ohatra le paozin'le olona le sefo fa Andriamanitra le didim-pitsarana farany ary olombelona le didim-pitsarana voalohany fa rehefa eo anatrehan'Andriamanitra le didim-pitsarana zany a dia manao an'io fifandomana io izy mitsamina dia ze resy resy araky ny lalàna Zay ny fanombohan'le film. De raha maty zany de maty. Azo atao zay tantara teneniko zay satria rehefa mijery nareo an de tsy mi-spoil zany ataoko zany. Satria nahoana ao anatin'ilay tantara io zany dia misy resaka fitoriana napetraky ny tompom-bady tamina resaka hafahafa tamin'ny vadiny amina namany anankiray. De rehefa avy eo miakatra eo anatrehan'ny fitsarana le izy de ny didim-pitsarana de manao duel ianareo mitsam ka raha resy le ray tompom-bady de dorana le vadiny satria le vadiny no mitantara zavatra ka lainga zany io anatrehan'Andriamanitra raha zay a le tiako hiaviana ao anatin'ilay hoe tantara tena nisy satria tena nisy le izy de nosoratan'le olona boky de nataony Ridley Scott film de mandeha any amin'ny salle misy sarimihetsika le izy amin'izao tena hita voafehy ao anatin'io tantara rehetra io an'izay mankafy cinéma ny zava-misy ara-politika amin'ny firenena samihafa ankehitriny De ny mahatsara azy a, ho anareo tia an'le film atao hoe historique na hoe fresque historique ohatran'ireny Jeanne d'Arc ireny a, de miezaha manao boatin-drakitra na ny ankizy tokony ampianarina tantara ho eto mijery an'io film io. Film an'i Ridley Scott mitondra lohateny hoe Le Dernier Duel, ny mpilalao azy dia i Matt Damon sy Adam Driver ho an'izay mankafy an'izay. Izay indray ny Matt Damon aloha zany parenthèse-na mahafinaritra. cinéma Ah, fa tsy maty Damon amin'ny farany. Tsy Zay, maty oe, Damon tonga ka. dia voatery. Ny zavatra anankiray tsy ho tsy hodiana tsy hita dia ilay lozam-pifamoivozana zava-doza be tery amin'ny RN 44 ny tir le mec a. Le RN manjary fanenana hoe iza no tsy hisy e? Tato ho Iza no ato tsy mbo hisy accident? tato ho ato dia tena nisesy loatra io lozam-pifamoivozana io a. Na tany amin'ny lalam-pirenena izany na teto amin'ny lalana ampovoan-tanàna dia tena tsapa fa tena nisesisesy be mihitsy. Tato anatin'ny iray volana faraparany angamba dia tena hitantsika hoe nisy tany amin'ny lalam-pirenena fahafito indroa nisesy mihitsy dia teo akaikina tao Ambositra dia tany akaikin'ny Ihosy iny dia io indray io any amin'ny RN 44 ohatran'ny mbola an? Ohatran'ny fito izy teo. Valo raha tsy diso aho. Alina io a. Inona Maro voay hono. Inona ilay toerana teo? Tena valo indray io maty teo eo io araka ny fampitam-baovao. Ah, hidina Sprinter ifotony indray ilay ny- izy. Ah? Sprinter. Ho raisina tanana Io ny- maraina io koa nisy quatre-quatre amin'ilay be mifatratra ery amin'ny tranon'olona ery Ambohimanandray ery. Tsisy maty fa ny tranon'olona no simba. Ah, tena aloha azavaina fa le trano no nanatona an'ilay Le tomobile. Le tomobile. Niampita tampoka le Izay trano. ny fanazavana ofisialy dia ilay trano no niampita tampoka. Indraindray ohatra ny Niampita tampoka moa le famangiana? Niampita tampoka. Niampita tampoka. Zany aloha tsy mahazo fa Averina zany ho an'ny mpanao antsika ny rehetra rehetra moa zany dia sy izay olona mahafantatra an zareo sy izay te ho any dia miray ny famangiantsika eo ny fotoana dia eo amin'ny galana eo Ampitatafika. Amiray. Galana Ampitatafika. Eo amin'ilay be kirofokorofoka io zany e? Hein? Afaka Be miteny. kirofokorofoka io zany. Ohatran'ny tsy- Misy ariana Are Tony. Mahay mitarika ilay tsy. Ahoana izy Larissa? Ah, ah, hiteny fotsiny aho hoe misy jeu iarahantsika amin'ny Softy Tour rehefa Ah, fotoana- saika zavatra hafa no asehoko. Misy jeu iarahana amin'ny Softy ah, izany hoe raha iny mahazo ny loka amin'ity anio ity, rahampitso vao jeu iarahana amin'ny Gino. Ah, mankasitraka an'i Gino tamin'ny Rahampitso cadeau ny nomeny Gino. antsika. Rahampitso ny Gino. Rahampitso ny Fa Gino. androany Androany miakanjo fotsiny. Androany sady miakanjo fotsiny mankasitraka an'i Gino fa Ah. nanome stylo sy Na efa Indroa nandraoka kely nanaovako izao sahady. ty- indroa nanaovako izao ty Alice akanjo ka, ty. za kay diso foana azafady ry Gino. Za manao hoe Juno foana. Hay Gino. Gino. Diso foana kay azafady tompoko a. Izy ity Fona be mihitsy. isan'ny Gino. ranom-boankazo Na, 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 anankiray. Gino, na, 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 Softy, na, na. Orange Madagascar, ireo no manohana fandaharana sao dia mbola misy hafa hoe Mbola misy anankiray. Ino io? I Torake. Adre. Orange dia Orange pub. efa voatonona. Dia mbola misy pub koa ao a. Ay. Sao dia misy S kely any? S ve no tadiavin'ny lahy e? Misy pro kely dia mila S. Misy S kely aty e! Raha mila S, mouchoir Safety dia milamina. Mouchoir Safety, malefaka, tsy mora rovitra, mora ampiasaina. Misy amin'ilay sachet pocket, azo entina mandehandeha. Dia misy amin'ny baoritra kely, ho an'ireo mila betsaka kokoa. Efa any amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Mouchoir Safety dia milamina. Ho fankalazana ny Andro iraisam-pirenena ho an'ny angovo, ny minisitry ny Angovo sy ny Akoranafo dia manasa antsika rehetra hanatrika izany ao amin'ny Carlton Anosy ny zoma 22 oktobra 2021 manomboka ny sivy ora sasany maraina. Hisy ny trano eva maro hampiratian'ireo mpisehatra amin'ny angovo amin'io fotoana io, ny asa sy fitaovana amidin'izy ireo sy ireo ratsa-mangaikan'ny minisitera ary hamelabelaran'ny minisitera ihany koa ireo fotodrafitrasa ao aminy. Partenaire GIZ. Eh! Ianao io mba fetsifetsy! Fihenam-bidy na remise, latsaky ny 60% be izao amin'ny zana-bola natolotra Accès Banque Madagasikara ho anao. Aza tara sao ianao irery no tsy hisitraka. Alefaso dieny izao ny fangatahanao ary aza mialana raha tsy mahazo valiny. Antsoy ny zéro 32 32 zéro 33 15 na manatona masoivoho na alefaso ao amin'ny Facebook Messenger an'ny Accès Banque Madagasikara ny fangatahanao Zao dia izao, ianao sisa no tsy nisitraka, misy ny sahaza ho anao ao. Axibank, tsotra ery. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Avec le bon lait frais d'Antsirabe, l'onctuosité de la crème, le goût irrésistible des fruits, du savoir-faire, une bonne dose d'originalité et surtout de la gourmandise. Beaucoup de gourmandise. Nous avons créé pour vous les nouveaux yaourts double crème de Socolet. Citron meringué, fraise banane, litchi vanille, goûtez au plaisir d'un yaourt doublement crémeux et doublement savoureux. Tout près de chez vous. Yaourt double crème de Socolet. La crème des yaourts. Socolet, le goût du vrai. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, batterie matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, batterie ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta, vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Embouteillage adiny roa. Mbola miandry fefak'adiny koa eo ankizy rehefa miantsena. Mandreraka be foana. Ok aloha a! Folo minitra fotsiny ange aho miantsena miaraka amin'ny www point supermarché point mg e! Ary tena mahafinaritra be foana! Aiza koa e! Eny oa! Miaraka amin'ny www point supermarché point mg, tsy mila mivoaka ny trano aho ary folo minitra eo dia vita ny fiantsenako. Ahoana tsara? Www point supermarché point mg, hitanao ao daholo ny voankazo, legioma, vary sy izay rehetra ilainao e! Ahoana azy? Mandeha mankao amin'ny site www point supermarché point mg ianao, safidio daholo izay entana tianao ary faritanao ny ora tianao hanaterana an'ilay entana any an-tranonao. Ary tsy izany ihany ange e! Miaraka amin'ny www point supermarché point mg, azonao atao ny misafidy ny fandoavam-bola amin'ny alalan'ny mobile money na koa rehefa tonga any an-tranonao mihitsy ilay entana vao mandoa vola ianao. Dia izay, tsotra kely! Afaka miantsena am-pilaminana amin'izay izany. Misaotra supermarché point mg. Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus hanome anao ny hazavana, Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro, TV Home 5000 miasa aminao isan'andro, jiro efatra sy télé écran plat ray, oay sady afaka hi-chargena finday, TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 24200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Omenay. Ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone natolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana, mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e, raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny ESUM na Ecole Supérieure de Management, fampianarana ampitain-davitra, manana ny habilitation avy amin'ny Minisiteran'ny Fampianarana Ambony sy ny Fikarohana Siantifika dia manolotra ho anao afaka baccalauréat ny mention statistique, gestion, économie, communication, informatique, droit privé. Zéro ariary ny saram-pianarana, ny boky no vidiana. Efa misokatra ihany koa ny licence deuxième année sy licence troisième année ho an'ny taom-pianarana 2021 sy 2022. ESUM. Ambohitsaina Mausolée, akaikin'ny terminus 194, Infoline, 034 33 923 56. He! Mba fantatrao ve? Fa misy inona? Misy fiovana be ao amin'ny ABC. Fa ahoana e? Ndao hiaraka amiko amin'ny 26 oktobra e! Dia ento ny namanao fa hisy lalao sy tombola ary karazana tolotra tsy ampoizina. Eny ary e! Any amin'ny ABC izany ny fotoanantsika amin'ny 26 oktobra. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Ie, afaka miditra mivantana nareo a, dia afaka miteny hoe hilalao ihany koa, anankiray ihany no mahazo ny loka. Afaka maneho hevitra fotsiny ihany koa anefa. Mhm. Dia lisy aloha Larissa hoa le olona le manary fako amin'ny tatatra ireny dia tena hoy izy hoe ahoana koa ny tena ao an-dohanareo fa vao amin'ny firy maraina dia efa Misy zavatra hoditra tongolo nangatahana rangahy ity ny tao amin'ilay Larissa. tatatra Andravoahangy Atsinanana io a. Manamafy an'izany an'i Godard izany aho, izay ny any Andravoahangy Atsinanana fa iny amin'ny elakelan-trano mba Ambonambo iny a. Tena mahatsiravina be. Elakelan-trano rehetra iny Andrianambo? elakelan-dala. Ambonambo Hay, aho. Ambonambo ve nay Andrianambo? Ie, tena mandreraka be. Tsy fantatro hoe maninona le fako a. Za zany le efa sasatry ny miantso hoe omeo bac ordure ny tanàna e. Commune Talatamaty e. Tsy fantatro raha efa misy tonga any na mbola tsisy a. Fa nisy fotoana efa Mila tafaresaka. manangana ekipana foot. Ay! Dia miezaka manao champion. Misy olona manontany Dia avy eo mihitsy ve- aty Ivandakama hoe Aleo asa raisitsika ny aloha antso handray Larissa antso. dia tohizantsika Miarahaba avy eo. tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Salama e. Eo. Mhm. Ao ve Monsieur Gottlieb zay? Io izy Manahoana io. ianao? Re naharesy. Ay, ay. Ah, Merci Ronaldo aloha zany voalohany indrindra. Hitako Ah, Fa na- Iny fa na aloha izany le na- le fa na tety izany aloha na e. tsy izany ary a. Positionnement iny tety iny a, tena mahay le Ah, tena. Io le ah, tety io tsara be. ah, fa na izany na tsy izany ary a. Hita ihany hoe naturel kokoa zany le Messi e. Fa le Ronaldo zany a physique sy robotique kokoa. Io io tena hitanao ohatrany hoe ro mazava sy ravitotsena kisoa e. Marina izany. Fa na izany ary hitako hoe Messi ihany zany meilleur de, de l'histoire. Dia dia miankina amin'ny goût amin'izay io hoe hisotro galeoka ianao sa whisky. Peste sa choléra. Ah, oay! Zavatra tsara kosa ka. Ok ary. Eny Mirary soa daholo tompoko. Soa anao Eny ary e. tompoko. Tao anatin'ireo match anankiroa moa izany ary raha miresaka iny bandy iny aho fa dia Vinicius no hitako nampiseho endri-dalao ka le jijy manko ny tsy ampy amin'ny lalao amin'izao. Za zany mahita hoe ohatra hoe ny Bayern de Munich mahavy miditra nareo a. Bayern de Munich zany a henjana be amin'ny rapidité, espace a sy ny justesse na passe. Miarahaba Ah. tompoko. Allo, miarahaba tompoko, tsara Salama fanahy fa misaotra e. Tsara fanahy fa misaotra. Ahoana Monsieur Tanta? Ia. Fa izao Ary tonga dia fantatrao misy fofona angaha? Ah, izy le miteny hoe tsara fanahy fa misaotra. Dia izao ilay izy amin'ilay fako niresahana teo, efa hoe va- manambady alika izay manary fako eny amin'ny arabe na anaty tatatra. Eny hoako. Tokony tenenina foana izay. Mety mampiova mihitsy zay hoe miova toe-tsaina. Ela be ilay toe-tsaina vao misy. Fa ity misy toe-tsaina anankiray. Efa ampidinin'ny fanjakana 5 pourcent TVA ny gaz. Ah, efa mifanaraka hoe ampidino io ry zandry a na zoky, fantatro le vahiny zany, tsy ameko ny anarany fa fantatro. De na zany zany mba zavatra mba proposeko a, reo vao miverina eo Ivato eo, de mody atao enquête eo Ampafy a, de avy eo aterina any Antanimora mioroka fofona gaz aloha, gazin'Antanimora. Ah, tena marina e, manao tsinontsinona sady mambotry vahoaka no maniratsira fitondram-panjakana. Aa, tena tsika malagasy mihitsy no tena alikena amin'ilay izy anie. Tena Zany ary marina ny hoa. zavatra hitantsika maso. Za tena momba Zany ny anao zavatra amin'iny ka. hitantsika maso, ny hitantsika maso any an, dia tena hoe tena voahitsakitsaka tsika, tsisy dikany e. Zany Ary io e. zavatra resahako eto io an, dia miantraika mivantana any amintsika vahoaka izay misy hiteny hoe elah mampiasa gaz fa izay mampiasa saribô. Efa tenenina fa tsy mety io saribô io. Dia rehefa mba hoe ampidinina ilay gaz mba hampandeha an'ilay izy an, mba mba hiarovana ny tontolo iainana, dia vazaha tokana, tokana, no miteny hoe aa tsy ataonay ny an'ny lafo dia amidinay lafo ihany ilay zavatra. Dia tokony ekentsika ve izany? Tena tsy. Amin'io Dia efa izay efa nisy. miteny aho zay an. Asina dia efa miteny aho zay tompoko an. Eny tompoko. Veloma. Eny Ya, ah. veloma tompoko. Veloma tompoko. Misy. Afaka atao hoe lavitr'ezaka moa fa tsy maintsy atao ary tsy maintsy atrehina ary izay. Miteraka resabe mihitsy io resaka gaz gaz io mantsy Ah, a. Zaho aho tena mijery ny dokam-barotra amin'ny télé gasy aloha zany ny hitako omaly satria niezaka saika hijery ny pub-ko aho manko hoe tsara ve ny pub-ko sa manao ahoana. Sa mahita dokam-barotra tsy zatra hohanina rehetra importé ty. Misy manontany mihitsy ato hoe tsika ve hono Daholo a. tafaverina Nosy Maitso. Salut Salama ramose, tompoko. hilalao ve? Ah, tsika Valaka tsara raha volombato voa lalaka zao. Ah. Valaka tsara ny Za masony raha hoa tsy tena nahita fa de rediffusion no jerena satria Ah, Bandy akama. Oh! Officiel amizay le resaka maly ara le. Zay eo ary izy. Inona Officiel. ty maly ara Tena le ty? mampalahelo mampalahelo le izy de zao e. Satria ny foot C'est faux anie officiel. lalao an'olona be da be e. Ah. Izany hoe le bandy 11 mihazakazaka misy maty sy velona eny ambony kianja, mpanazatra, dia ny mpankafy. Dia ahoana izany izao ny esprit ho an'ny mpankafy hoe manantena foana hoe hijery gasy milalao match international nefa ny azy izao ny zava-misy dia hozy aho hoe Misy club de foot misy valeur zavatra forfait misy zavatra kely zavatra kely tsisy Andriamatoa. dikany tiako tenenina raha hoe tena raha mba mahazo 5 millions ariary ny bandy joueur anankiray dia ny Le remplaçant mahazo izy 3 millions ariary le mety ho mbola Za mety zany ihany ka. mahita ry bandy akama hoe tsika zany zao voasazy ohatran'ny hoe tsy milalao mandritra ny 2 taona. Ny club fa tsy ny baolina Eny hoa. kitra ein, raha Ah, ohatra ka ireo mbola mipetraka izay lalàna izay. Ho aiza zany ireo bandy kely ireo? Ka eo indrindra le Tokony maniraka amin'izy e. Dia hoy za hoe tokony mandinika ry zalahy e. Tokony mandinika fa tsy atao kivazivazy ohatr'izany ilay izy. Zay hoa lasa hoe club de footballeur forfait Andoranfotsy. Injana koa zany jeu de mots anao zany a. Le izy zany Za moa efa tsy misy niteny lafy tsarany le misy lafy tsarany de misy lafy ratsiny. Lafy ratsiny aloha zany le hoe manao forfait ratsy Lafy foana. ratsiny aloha mibetsaka. Eh, Aloha dia lafy tsorina fa ratsiny lafy aloha ratsiny mibetsaka e. mibetsaka. Betsaka Ny mihitsy anie. tantara tsy fanadino a, tsika tsy vao izao no manao forfait hein. Salama Salama ô. tompoko. Salama ô. Hilalao ô. Ya, salama. Ianao nao. Ohatra tsisy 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 client le milalao fa haneho hevitra ihany. Lalao ve? Ah, mahakasika an'ilay CFFA, ohatran'ny hita hoe tena anti-sportif any le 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 décision ndraisina zany. Ohatran'ny hoe resy tsy miady sahady. Na amin'ny sport zany zany na hoe resy na tsy resy dia tokony hoe miady foana lalao le zavatra. Zay ho an'i Bruges angaha heverinao fa tsy handeha ho any amin'ny City e? Dia mahakasika an'ity Asabotsy Namehana efa tapa-bolana izay ny rano tsy nandeha. Efa noteneniko mihitsy Dia iny. mbola mbola manaitra foana ny tompon'andraikitra e. Limamba. Efa, efa masiso mihitsy zao ry Evelyne ko. Tsy Limamba vadiana koa ramose efa intsony ry efa ritra e. Marie. Ah? Le rivimamba efa ritra koa hitako tao tamin'ny talata. Eny hoa. Ka efa ho avy Dia nefa hijery ny ifotony to- eny ny tompon'andraikitra. Fa tokony mba misy mesure hafa ohatra hoe citerne mameno an'ilay izy eo isan'andro na zavatra hafa zany no tokony mba jerena raha hoe hita fa ritra le rano e. Efa ho avy indray zao ry Hilalao Lolo raha sy ohatra ny ka mpanjary tariny. tsisy kil mihitsy Larissa. Ah, maninona ako? Hilalao. Hilalao ianao? Ie. Afaka tsy milalao ianao dia afaka milalao ka safidy foana ilay izy. Ah, tena hilalao an? Hilalao nisy ka. Ay, ah. Ah, Fanontaniana ho anao ary ny ataoko mora kely fa manjary sao dia tsy hainao ihany koa e. Ah, vita inona ity ah, ity softy hitanao ah, eto ambony latabatra ity? Vita maly. Vita malagasy. Vita malagasy, ie, marina arany. Aza miala. Ao. Ah, ny nature mihitsy ny olana amin'ilay adihevitra napetraky Ray Alain teo. Ny nature ny sport mihitsy no lasa dénaturé zany hoe adika zany hoe miala amin'ny Maka ray ara goty. fototra voajanahary. Ah, ah oui, maka ray zany ry. Ah oui. Le film Bon, kosa aloha tsy- Salama ô. Salama ô. Resaka kely momba ny Jirama. Eh. Kely Mateza nanatitra nanatitra index tao amin'ny Jirama foana zany zay netomboka netomboka le hoe ny olona no mandeha manatitra index. Ah, Dia taiza io? netomboka Za koa. Mahavoa. Netomboka juin no teneniko hoe natomboka juin, juillet, août zay mbola nanatitra foana an. Dia ny facture Jirama nandeha normal foana. Dia nipayena foana zany ny facture. Gaga nefa izay septembre teo zay nahazo facture anankiray an. Dia nandeha nanao réclamation tany amin'ny Jirama fa Loza niakatra be ny tao. dia tao anatin'ilay izy. Nanao réclamation tany amin'ny Jirama zay dia niteny zareo tao amin'ny Mavoko hoe misy problème ana saisie tao amin'ny Jirama dia ho rectifier-na daholo ny facture ana Jirama tamin'io volana io. Dia nandeha nefa ilay rectification dia ilay izy dia efa plus de 100 000 ariary dia niakatra tany amin'ny Decom hono ilay izy. Efa niakatra tany amin'ny Decom nefa ilay izy an, tonga dia naveriny zareo fotsiny ilay le facture zany. Naveriny zareo fotsiny hoe aa payena foana io na inona na inona fa tsisy rectification zany hozy izy fa io efa estimé hozy izy. Tonga dia valibiraikina fotsiny. Efa estimé io fa ho payena foana rehefa izany. Dia ilay izy zany an, mbo angatahako an'ny tompon'andraikitra ambony sy ny fitondram-panjakana hoe mbo jerevo ihany ilay izy satria erreur an'ny zareo ve ilay izy. Dia avy eo indray ianao no ampandoaviny vola be. Tena hoe Sahirana amin'izay manjaka regrevy amin'izao. Manjaka tokana ve zareo jirama dia lasa ohatry ny hoe ohatr'izany satria hoe ilaina ilay jiro sy rano dia lasa Manjaka ray manjaka mihitsy ny tokana zareo a, dia manaonao foana ohatr'izany fa tsy mba ampitaina izay zavatra izay dia misaotra indrindra dia enga anie mba hisy valiny ilay izy. Misaotra e, mazotoa daholo. Misaotra anao madama. Izany hoe ny ampiako ny fanazavany amin'ny anay. Raha ohatra hoa maha olombelona ndao hiara hiakatra télé nareo ao amin'ny fandraisana saisie an'i Jirama, nareo tale jeneraly par interim, izahay mpanjifa miaraka amin'ny facture dia misy tableau. Allô, eo. Salama tompoko. Miarahaba anareo amin'ny rivotra ô. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Salama tompoko. Ie. Ny amin'ilay mpianatra eny Ankatso ihany ho'a no mba teneninay e. Ho an'ny tompon'andraikitra e. Tsika rehetra rehetra ireo angambany an samy nandalo tamin'ny fianarana daholo, samy nianatra Misy daholo tsy vao tonga teo. nandalo ry Mba 18 faingo jereo, telo. mba jereo re e, mba jereo, mba omeo valiny an'azy anie ny angatahana e. Eny anie hoa. Ie, mba omeo ny an'azy fa mijaly ny zanakay efa herintaona ve tsy nianatra sa zara ferina mihitsy ny sain'ny zanakay. Iza indray no nampirisika ny zanakareo higrevy e? Ie, tsy migrevy izy fa miandry an'ilay hianatra ka. Tsy Aky, maintsy ah, mandeha ka zay mihitsy ny indrindra ka. fampianarana. Ka zay Ie, indrindra. Ie. zay dia mirary soa tompoko. Eny ary Ie, tompoko, matoky mirary anareo soa zay hatrany. e. Yo. Ny anah aloha mampalahelo ahy foana ny olona mpandatsa ny mpianatra eny amin'ny université na ny te hianatra na ny mba te hahazo ny bourse sy ny sisa e. Betsaka moa ny tsy nianatra moa zany aloha amin'ny ankapobeny a. Tsy fandatsana ny tsy nianatra no tenenako an'ilay hoe betsaka ny tsy mianatra. Ny ohatran'ny efa nanapo-drano moa ny tompon'andraikitra ambony momba ny ara-bola raha tsy diso aho tamin'ilay Ie. teny niteneniny hoe tsisy vola mivoaka izany eo. Ah. Ohatran'ny efa nanapo-drano izy a. Efa naheno kely an'izay koa. Salama e. Salama e. Salama ô. Salama. Salama ie. Indray fa tonga zany ny any RN 44 ny tourny. An'iza zao après? Oh. Dia Goty teo niteny hoe iny fa tsy maintsy hidina indray ny olona zany zao a. Efa voatombantombana zany fa hiditra indray ny inona moa manam-pahefana ny fiantsoana azy, za tsy dia tia an'ireny mihitsy. Ny hoe olona nampindramina andraikitra angaha ve hoa mety kokoa. Dia ho avy indray zalahy zany zao dia hikabaribary kely eo dia eo dia tsisy n'inona. Za zany zao zao manana hypothèse anankiroa hoe par rapport an'ilay zavatra nitranga tamin'ny RN sept vao haingana izay tena nandratra fona Malagasy maro ohatran'ny zavatra sarotrarotra rehetra ihany. Dia inona ny olana? Tsy ni-circule ve ilay information ka ny RN sept irery no nahatahotra an'ilay sazy ana fampiantonana licence vetivety fa tany amin'ny RN 44 tsy naheno an'ilay vaovao mihitsy. Andraikitry ny ATT, andraikitry ny zareo amin'ny fampandriana fahalemana izay niditra an-tsehatra tamin'ilay izy sy ireo parties prenantes maromaro no tokony mbola hijery an'izay satria asa miaraka io fa tsy asan'ny gendarmerie irery, tsy asan'ny ATT irery fa na ny communication ara voakasika io. Dia ny hypothèse-ko anankiray faharoa dia ity, Henon'ny zalahy ve ilay information fa tsy nitondra anazy nankany amin'ny fanapahan-kevitra, izany hoe processus décisionnel. Tsy tsy nikorontana ny sainy nahita an'ireny ratra, faty sy ny sisa ireny ka tsy nanova ny fomba famindrany fa haiko io lalana efa haiko tsianjery io, efa fiainako isan'andro ity, izay za baikobaikoana. Eo izany somary manahirana kely anah hoe tena ho izay foana ve satria lasa matahotra izay andeha hi-voyage an. Tena iza no coopérative andehanana rehefa ho any Ambatondrazaka, ho any Fianarantsoa, ho any Toamasina, ho any Mahajanga? Za zao any Ambatolampy rapitso. Tena henjana. Za zao eny Ampitatafika rehefa avy eo. Le sôfera tsy mimeloza efa maty any de miresaka amin'Andriamanitra. Andriamanitra ô efa haiko be nge le lalana fa gaga be aho. Le izy a, ao anatin'le fandraisana fepetra betsaka izay efa hita izay. Tsy hoe vao zao ny zavatra mitranga rehetra Allô, zao. miarahaba e. Salama ô. Ah, tena samborosio kafaliana mihitsy le tenenin'i Gauthier hoe dénaturé zany e. Ah, ah. Ah, indri- indrindra fa le foot zany e. Le Ah. foot zao a, ny any ivelany a, ah, tsy de foot sportif sy fanabeazana fa foot industriel zany izao. Ah, zay le izy mba ho an'ny zareo équipementier zany. Hono a, izy tsika ve mahafantatra ohatra hoe anatin'ny PSG ankoatran'izy telo lahy, iza no afaka mba manonona anarana joueur ao zany? Cristiano Ronaldinho. Ah, ka Aiza? le tsotra zany e, mba tsy le kintana zany CFFA. tenenina e. Michel Ah. Platini. Zay. Tsy zany fa ny demokrasia antsika le demokrasia tsoavaly kely le niteny hoe tsy tsara raha misy malaza be. Ah, zao le izy eo e. Le izy nge mifa- ny noho zareo équipementier tsy maintsy indraindray satria tsy man- tsy mandeha le commerce amin'ny ino zany e, ny équipement sportif zany e. Fa raha aleoko ihany aho le ohatra hoe le ekipa tsotsotra ety an-tanàna sy ekipam-pirenena aty amin'ny firenena an-dalam-pandrosoana zany. Tsy eo intsony zany le lafiny hoe fanabeazana zany an, satria na ny faniratsirandry zareo comportement ny entre ny samy mpilalao, zao ry zalahy zao le hoe Kotofoy! Oy! Zay, zay. Hay moa somary kotofoy le izy kay. Ah, de eo koa zany le ino moa zany e, fotoana ialany sasatra any amin'ny infirmerie betsaka kokoa noho ny idirany eo amin'ny kianja zany. Zay iza be dia be zany le izy e. Tena dénaturé tanteraka zany e. Zay. Eh, maro, maro moa zany ny zavatra dénaturé. Rehefa misotro whisky faran'izay lafo aza asiana coca. Ohatra izay lazaiko izay. Rehefa misotro whisky tena miloko manga ny etiketiny satria ny vidiny 2 tapitrisa aza asiana glaçon. Kely ohatra misy zavatra mahavariana aina ange eto amin'ny firenena e. Ah. Jereo tsara ao anatin'ny conseil des ministres, conseil du gouvernement misy mamoaka en Facebook foana. Fa nandritra an'izay régime hatrany amin'ny voalohany izany ka hatramin'izao 3 taona tsika izao na 3 taona mahery an. Dia misy fanendrena olona foana. Jereo vao anatin'io fa misy olona tendrena, tendrena, tendrena foana. Sao dia variana manendry olona rangahy ry zalahy dia tsy mahita an'ilay tena zava-misy ety ambonin'ny tany e. Nefa efa manendy ny vahoaka. Eny hoa, zay zay no tsy azoko amin'izy. Ny Fa katsaka farafahakeliny anaty zany mba lampoavy. anona tokony hoe rehefa hanendry olona rangahy dia mba tendreo ohatra hoe i caporal ray anona miandry etsy amin'ny PK zao ka hatramin'izao miandry mpanao accident. Zany zao ny ilaina rehefa samy hanendry azy dia Ah. teritereo ireo miaramila kely be da be, polisy Fa ireo a. Hiambina raha route nationale indray zany dia hiambina mpandoro ala dia miambina mpanao accident. Hitanao fa itsika olona malala-tsaina fa ny fitondrana samihafa nifandimby misy ampahan'olona mpilelaka foana tezitra Eny hoa, raha vao zay. resadresahana. Ka raha vao miteny ohatr'izay moa ianao dia efa hoe zao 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 lasa zao fa lasa mahazo numéro raha vao miteny. Oy. Hoe là numéro zao. Copra goty. Ay, 59. Ah, ah, Za zao ah. raha vao miresaka film X dia hoe elah numéro 69 elah. Aloha ataoko hoe anona e. Eny hoa. Ah, 69 aho fa hoe bevoka mifampitolona iny. Ah. Ok. Bevoka mifampitolona hono. Mankasitraka Mazava tompoko. tsara le hevitra ary ny fandraisana hoa zay le resahako zay hoe ao anatin'ny fotoana rehetra samihafa dia ny système no tokony ho jerena. Ho an'ny olona miteny hoe dia mba mitodika amin'ny fitondram-panjakana izy mitodika izy ka. Indraindray hoa le théorie no ohatran'ny betsaka avy eo le pratique somary misy fahatarana kely hoe tsy haiko inona ny antony. Traikefa! Traikefa izany? Ahin, ny fonctionnement misy menaka rehefa hoe manendry satria tsy tendrena ny olona iray dia hoe tsisy mpiara-miasa aminy misy. Allô? Salama Bandikama. Salama. Azo atao ve miresaka politika kay amin'ny Hery Didier sa inona no tena teneninao Ah, e? asio vary sososo kitoza le izy dia Foana mety e. fotsiny ihany Zay ny fahaizanao manao azy eo hitantsika. mampatsiro nandro fotsiny dia efa milamina Alefaso e. foana io e. Hein? Ny resaka fandoroana teo rangaha mba tiako hititongavana e. Fanjonoana? Le fandoroana. Ay, Famaizana eh, hoe? Famaizana. Famaizana. Le fitondrana fanjakana hatramin'izay rangaha nanao sirambin'aina voalohany tena marina e. Ny am-polo taona Efa lasa nifandimby. voataiza voataiza amin'izay le vahoaka. Voataiza handoro fa tsy voataiza tsy handoro. Ah. Zay ve ny marina e? Ohatrany hoe ny fomba ny ny fampitaizana no lasa ohatrany hoe normal le mamay. Izay indrindra, mahafinaritra ny zalahy ny mandoro. Ka le izy ne zavatra resaka purgatoire. Hein? Purgatoire. Mampalahelo fa baka ny papalora. Hum. Azonareo dikan'ny purgatoire hoe afo fandiovana. Efa tonga mafy fandorana ve tsika e? Afo fandorana. Ah, fa tena fandovana. Mbola ela. Afo fandiovana. Ok rangaha. Mirary soa e! Yo! Ah, dia mbola iverenana ihany ao anatin'ilay hoe ao anatin'ny fotoana iresahana zavatra anankiray ah, dia nizarina loatra ny olona andefa eny amin'ny toerana tokony hoe etsy izao hianina. Rehefa miresaka an'izao dia hianina. An? Tena be dia be loatra ny olona maivan-doha. Ka rehefa tenenina indray nefa hoe maivan-doha dia kirikiriana ilay olona satria efa izy ialahy no hiteny hoe maivan-doha. Za Zay ty e! mihitsy. Tsika tsy haiko hoe inona Za ty! filazan'izany zavatra Io ara izany. ny sariko! Ohatran'ny le mba miteny le Gottlieb tata io. ty nge raha dia misy miteny fa elah moa iza no hiteniteny anay an'izany foana e. Ka tsy dia mampaninona hoe elah iza no hiteniteny anay izany sy ny sisa sisa any a! Fa ndao hihaona dia ndao mba hifanjinja hevitra e! Nga hoe Mba raha mpiasa ny hifandresy RDJ lahatra elah e! dia hiteny Aza an'izany foana matahotra izy. mer- hoe ry Goth tompon'ny micro dia ao izy teneno izay tia teneno. Io misokatra ny varavarana vy. Fa rehefa le olona tena tratra hoe anona le izy dia avy eo dia ah tsy ho any indray aho. Nony efa tonga ny maraina fa aiza nareo e? Nareo le apondra, toa tsy sahy andeha hiakatra hiteny amin'ny radio. Ohatran'ny tsy sahy indray ka zay izany ko. Ao anatin'ny anonyme zany nareo Anonyme sahisahy be ahoana? fa rehefa avy eo. Nefa zay zavatra teneniko izay hoa, oka mba tsy hianona amina resaka hoe réseaux sociaux fotsiny fa nampirongatra an'ilay izy kokoa ny fisian'ny réseaux sociaux. Dia indray miafina ao anaty compte fake. Ela no nendrasantsika azy, indro atolotry Live Prod ho antsika 40 ans de concert, Solo Andrianasoa, hotronin'ny Poopy, Njakatiana ary mpanakanto sy mpitendry hafa namany ao amin'ny CCSK Antanimena ny alahady 7 novembre 2021 amin'ny 3 ora tolakandro. Fotoana miavaka, seho miavaka. Ny tapakila dia hivoaka ny alatsinainy 11 octobre eny amin'ny Nectar Ankaditapaka. Billets 30 mille ariary, Reza 40 mille ariary, VIP 50 mille ariary. Partenaire Sothis Madagascar, Boisson officielle Tsiron'ny Tany, Partenaire Média RDJ, Événement Live Prod. Waouh! Mahazo tombony hatrany mandoa vola amin'ny Orange Money eny amin'ny magasin Jumbo Score. Fa ahoana akia? Ie, rehefa miantsena ndry eny amin'ny Smart Tanjombato na Jumbo Ankorondrano na koa ao amin'ny Score Akorodika dia aloavy amin'ny application Orange Money fa mety hahazo cadeau be. Cadeau be e! Orange Money dia manolotra 100 ariary isan'andro miampy 200 ariary isaky ny magasin Score manomboka ny 15 hatramin'ny 30 oktobra. Eo ndry fa andeha a! Dia haka ny anjarako koa za a! Ianao koa, téléchargeo dieny izao ny application Orange Money vaovao ao amin'ny Play Store na App Store. Orange. Ny zoma 22 octobre manomboka ny 9 ora alina, ny Lions Club Farafangana dia manolotra ho antsika Cabaret iarahana amin'ny Samoela! Ao amin'ny Au Rendez-vous des Acteurs Andohan'i Mandrosezy. Hisy ny fivarotana T-shirt, dvd karaoke, dvd vidéo, usb audio. Mpiara-miasa RDJ Aza adinoina Cabaret iarahana amin'ny Samoela! Ao amin'ny Au Rendez-vous des Acteurs Andohan'i Mandrosezy ny zoma 22 octobre ho avy izao manomboka ny 9 ora alina. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist. Pour vous, partout. Mouchoir Safety, des mouchoirs doux, épais et stylés. Profitez des remises exceptionnelles sur les produits Safety du 4 au 24 octobre chez les magasins Jumbo Iscore. Safety, là on est bien. Eh, ianao io mba fetsifetsy, fihenam-bidy na remise. Latsaky ny 60% be izao amin'ny zanabola natolotra Accès Banque Madagasikara ho anao. Aza tara sao ianao irery no tsy hisitraka. Alefaso dieny izao ny fangatahanao ary aza melana raha tsy mahazo valiny. Antsoy ny 0 32 32 0 33 15 na manatona masoivoho na alefaso ao amin'ny Facebook Messenger an'ny Accès Banque Madagasikara ny fangatahanao. Zao dia izao, ianao sisa no tsy nisitraka, misy ny sahaza ho anao ao. Accès Banque, tsotra ery. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Ronono velona avy any Antsirabe, crème marihatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fahafaham-poanao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait vaovao. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Marihatra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery. Hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Izany ka yaourt double crème. Socolait, ny tsiro tena izy. Io mba ny fiain'ireo olombelona Génération Alpha sy ny Super Musique Analakely manolotra ho antsika Grand Bal ela sy ny tsinjaka e! Ny zoma 22 octobre 2021 ao amin'ny CMS Sonerano manomboka amin'ny 9 ora alina. Afanain'i Manaly! Messia! Azafady aminay e! Mamata! Vidim-pidirana 20 000 ariary. Réservation 50 000 ariary. VIP 100 000 ariary. Infoline 034 85 612 96. T-Studio MCM X9 vous présente le premier festival de la moto à Madagascar. Kodiaran-droa, les 23 et 24 octobre au CCI Ivato. Au programme, Gymkhana sous l'égide de la FMAM. Concours de la moto la plus lente, championnat de Madagascar de vélo trial, démonstration de drift et championnat de RC, vente exposition, village lifestyle. Première manche du championnat de Mada de skateboard. Samedi 23, concert avec Diocèse, Nomade, Lycée Saïd. Dimanche 24, Rhimelands, Louaram, Touf J. Restauration sur place. Sponsor officiel. Art, boisson officielle XXL, radio officielle RDJ. Ny Oniversiten'Antananarivo sy ny Fédération malagasy de basketball manolotra anao Ambohitsaina 3 contre 3 ny 23 sy 24 oktobra 2021 eny Ankatso. Fifaninanana roa no hitantsika amin'izany: tournoi des élites 3 contre 3, tournoi 3 contre 3 intermention. Tongava manohana ny ekipan'ny lahy. Aza adino ary Ambohitsaina 3 contre 3 ny 23 sy 24 oktobra eny Ankatso. Mpiara-miasa: Comité olympique, Life Sport, Tropical, Carnation, Jack by GMN, Radio Official, RDJ. Mpanohana numéro 1 basket, MV. Soid, mivarotra telefônina marika tsara be sy vaovao be. Soid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire, kit solaire, bateria na fiara sy moto. Soid, azonao jifaina manerana ny nosy amin'ny vidiny tena mirary. Soid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Waouh! Que d'avantages en payant mes courses dans les magasins Jumbo Score, en payant par Orange Money. Ah oui? Pourquoi tu dis ça? Bien sûr! Quand tu fais tes courses chez Smart Tanjombato ou chez Jumbo Ankorondrano ou encore chez Score Akourdik, tente de gagner des cadeaux en payant via l'application Orange Money. Des Au 30 octobre, Orange Money offre 100 000 ariary par jour et 200 000 ariary par magasin. Profitez moi aussi. Vous aussi, téléchargez la nouvelle application Orange Money sur Play Store et App Store. Orange. Ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no anome anao izany. Baobab Plus no anome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone natolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloha avy tsikelikely raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny zoma 22 octobre manomboka ny 9 ora alina, ny Lions Club Farafangana dia manolotra ho antsika cabaret iarahana amin'ny Samoela. ao amin'ny Au Rendez-vous des Acteurs Andohanimandrosoa. Hisy ny fivarotana T-shirt, DVD karaoke, DVD vidéo, USB audio. Mpiara-miasa RDJ, Aza adinoina Cabaret iarahana amin'ny Samoela ao amin'ny Au Rendez-vous des Acteurs Andohanimandrosoa ny zoma 22 octobre ho avy izao manomboka amin'ny 9 ora alina. Hey, tu sais quoi Dis-moi. Un grand changement chez ABC Comment ça Viens avec moi le 26 octobre prochain et tu verras. N'oublie pas d'emmener tes amis, car il y aura des jeux, tombola et bien plus de surprises encore. Ok, rendez-vous chez ABC le 26 octobre alors. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra. Rivotra! Misy mampime dia misy chanson. Ny aiza aiza mankaiza? Eo amin'ny village de jeux eo, misy ny derail la machine. Ohatray. Inona ary ny idiran'ny CFFA amin'izany? Tsisy ne e. Inona? Ny derail la machine zany eo Ankorondrano eo dia tapaka ny lalana amin'izao fotoana izao fa dia Ilay vola tokony hanamboarana an'io tsy aloha hanaovana gara. Mahagaga ihany, efa elaela ihany tsy nahenoana Ny anay aloha trangan-javatra izany zao eny ohatr'izany. aminay a, Hein? dia rehefa Eo a. ohatra koa hanamboarana lalana dia tora-bato ny atao izany. Tonga voninkazo fa oharina Eh. pavé amin'izay ny lalana eny Ok, amin'ny fokontany Bandekama. Faralaza. Ahoana, ahoana, ahoana? Ahoana, Aiza ahoana? izany? Oh, ah, ah, mba misy resaka kely fa tsy aritra e. Alefaso Ataovy rangahy. ary. Tena tsy aritra ilay izy satria zava-misy amin'izao fotoana izao mahatonga ilay hoe te hiresaka an'ilay izy e. Zany moa zany CFFA. zao. CFFA io a. Ah. CFFA io resaka io. Za moa nini tsy Satria nanisy commentaire aloha fa nihaino aloha. Hmm? eh, Hmm. Aloha. Natao teo fanatanjahantena rehefa mahantra ilay firenena. Izao no porofo hoe mahantra izany tsika io an, dia tapitra hatreo ilay fanatanjahantena. Kivy izany izao. Hanao an'io izany an, dia rehefa avy eo dia tapitra eo. Tsy afaka mandroso intsony dia eo izany izay. Noho ny antony ara-bola anie mahatonga antsika tsy handeha eo. Satria nanazava, ah, ka nanazava i nitondra resaka i Bandekama hoe quatre milliards. Quatre milliards. Ny tara-pandehanana mankany. Tsy manana an'izay vola izay CFFA sy ny any re dia. Alors angaha ilay izy atao le 800 millions fa azo atao an'ilay 4 milliards? Ah, 800 millions ariary letsy. Zay zany mahatonga antsika io tsy mandeha satria mahantra ilay firenena, tsy afaka mandoa 4 milliards atao Fa frais. raha ny fanazavako misy vola, ny vola misy zany fa mila contrôle. Nanome zany ny filohan'ny Repoblika fa rehefa nisy ny fampidinihana dia hoe sao dia tokony tsy handanana intsony io 4 milliards io hein? Ahoana Zay lesy na mahatonga anah l'espèce miteny hoe fa Radanoara sûr ve am'zany? elah? Mbola misento ianao. Mbola diso indray. Mbola diso indray le ty. Zao manko ny atao hoe précédent raha Honorat. Azavain'ny Rainibozy miteny hoe lasa ho lasa ho atao ohatra ve sa hoe ahoana satria Zay no maharatsy azy. A? Zay no maharatsy azy satria le boay kely zany zao rehefa hanao baolina dia hoe hey, tsika kely zany raha vao tonga eo ambonimbony eo karaha dia rava e. Tsy afaka Ah, kely ka tsika. zay le teneniko teo sûr ve lah fa tsy tena zay nge le izy zany zao e. Hoe mety mety daka tsy hita maso ve? Daka tsy hita maso izy raha Dia baolina. tena zay le izy zao satria le vola Daingo anie tsy hita nisy e. maso izy raha basket. Lay vola nisy a fa hoe tsy tokony at- hoe efa Efa fantatra fa tsy tafa tsy dia tafa alao dia a anaovana alao zavatra alao hafa. anao zavatra hafa zany e. Zavatra hafa zay tsy miala amin'ny baolina ihany. Hein? Dia ity ary ny hevitro satria lahy mpitantana fanatanjahantena. A? Tokony misy zany a budget zay fantatra izy fa rehefa tena teo amin'ny ilana azy dia misy efa apetraka ho karazana fond de zay azo atao rehetra momba ny fanatanjahantena indrindra ny any amin'ny iraisam-pirenena. Ny antony dia lahy fa nitantana club nentina tany an-dafy a, fa motivation faran'izay avo lenta ho amin'ny bandy mpilalao anankiray ny mandeha na ho resy na maresy io a. An? Tsy resaka voyage fotsiny a, fa resaka hoe fitiavana an'ilay discipline zany. Eo manko manairana ity adihevitra ity ry namana. Hoe hitehaka sa hiondrika. Hoe ny manaraka zany a, hisy a ny tompondakan'i Madagasikara amin'ny zavatra hafa, de ho avy koa le olana amin'ny ara-bolan'le izy a, de en l'espèce n-dRadanoara ve jurisprudence na fampiharana ny zavatra nampiharina tamin'io zany no ho atao amin'ny discipline hafa ho avy ny handball lahy De hoe tsy tody mankany Ouganda tsika, andao hanamboatra terrain. Ka raha rohitina ohatran'ny silgoma aloha izy de hoe hanamboatra terrain de rehefa Tsy vita le maninona terrain ka, tsara foana rehefa manao terrain. Anaovana terrain be dia be de rehefa avy eo tonga ary amin'le hoe hatreo ihany fa aleo manamboatra terrain fotsiny izany e. Mampalahelo izy raha ohatrohatr'izay satria le Hay terrain moa hay tsy daholo mampiova ny resaka frais mandeha mi-se déplacer ny terrain aloha. Fa efa fa tsara ihany misy hoe terrain. Le izy nge Terrain a, an. le le izy zany ny tena tena izy rehefa tena dinihana de zao e, le performance anao eto no mitondra. Rehefa ohatra ianao ka mbola tafita am'le manaraka de misy vola eo, fa rehefa tsy tafita ianao de aleo mijanona. Fa le Zay nge performance le na izy ve e. a afaka ampitahina amin'ny any ivelany raha ohatra ataontsika hoe sport de compétition amin'izay satria ny fahafinaretana eo am-pijerena baolina Mahamasina ange lesy na ny Andrarabary contre ny Nosy Atsinanana tsara foana e. Fa saingy tsy ho feno io Mahamasina io aloha. Za mametraka fanontaniana mihitsy ary tamin'ny Coliseum nametraka izany am-pitiavana sy am-pahatsorana. Rehefa tsy ambondrona ianao, rehefa tsy sampam-piangonana matanjaka be ianao, rehefa a ny tropical be dia be mitambatra rehefa nisy nidona tamin'ny rindrina be dia be teo, tsy ho feno le Mahamasina manana capacité na 40 mille. Dia amin'izay lafiny izay zany a, Samy dia mahafantatra izany naturé daholo koa. zany ny ny teknisianina rehetra hoe tsy ampy lalao tsika. Tsy ampy lalao. Izany hoe ny ny any ivelany ataontsika fitaratra foana moa satria ny zareo ireny mahavita tsara. Manao match efa misy ho 30 40 match zay vao tonga any amin'ny Famaranana. tendro tendrom-pamaranana any. Iny izany no hoe raha ohatra ka zay no atao hoe manamboatra kianja, mamorona lalao be dia be ahafahan'ilay joueur zany manao match be dia be mba iny ny entiny Raha raha tena be dia be koa ny match fifaninanana eto iraisam-pirenena. an-tanàna ka avoavo lenta daholo ny eto an-tanàna efa efa tsara an satria ange ny entraînement eto an-tanàna ihany ange no mahatonga le izy le izy koa ange zao e mahita le score na 3-0 tsika zany historiquement tsy de tena hoe catastrophe zany ny ankapobeny na ray zéro ary rehefa ohatra raisina ny faharesena hoe resy a de catastrophique izy aloha amin'ny maha faharesena. Azo atao zany ny mandingana an'le isa fa zany hoe Ok ary e. ny safidy fotsiny hoe ok Miala, raha miala e. Ye! Ah, amin'ny amin'ny zoma dia dokotera manam-pahaizana manokana momba ny fo Rahampitso? rahampitso no ho avy eo no ho avy eo a ho ho asaintsika dia misy koa ny programa maro dia maro a izay a alefaso ange ry bandy akama ny ambony Ah, vetivety aloha hein, misy alefako avy hatrany aloha ty Efa avy hatrany aloha. fanamarina anankiray ty a. Fa dia ny fjkm Mahalavola Andoranfotsy dia fetin'ny taranaka amin'ny alahady izao amin'ny 9 ora sasany. Manasa ny mpianakavin'ny finoana sy ny zanak'ampielezana rehetra efa misy toerana natokana ho anareo dia tongava maro dia mahaifay be amin'ny asan'ny Tompo. Mahaifay be? No fankalazaina ny faha-efapolo, adray, faha-efapolo taona e, faha-efapolo taonan'i Solo Andrianasolo teo amin'ny sehatra, fa efa efa 50 taona tsisy nanao mihitsy ity, fa izy no karakarain'ny Live Prod ity a, dia efa fa mivarotra be amin'ny fahafiton'ny volana novambra ity fampisehoana ity ao amin'ny CCSK, dia 30 mille ariary ny fidirana, ny famandrihana ny toerana dia 40 mille ariary, ny VIP dia 50 mille ariary, antsoy ny 034 91 619 98 raha mila ho livrena ny billet anareo. Ny Live Prod ihany koa no mbola mitondra ny duo VIP any Toamasina any. Tandremo fa sono avy eto mihitsy no entiny any dia miritsoka zany no entiny any, ohatran'ilay tao amin'ny SK mihitsy no averina any Tamatave, ao amin'ny La Marmite no misy an'io duo VIP io. Alefa Larissa. Ie, afaka raisinareo ihany koa ny billet-n'i Gottlieb ao amin'ny CCSK Antanimena. Billet-ko. Ny billet-ko. Fampisehoana iarahanareo amin'i Gottlieb amin'ny endriny maro samihafa. Ny alahady faha 31 ny volana oktobra, manomboka amin'ny 3 ora izy io. Ny karatra dia afaka jifainareo ao amin'ny Super Music Analakely, Ny jifaina. ary hafa, Ilay ilay ary karatra dia afaka jifaina. miantso. Jifaina. Ary afaka miantso ny laharan-tarobia raha hanao famandrihan-toerana ny Denis 034 13 244 13 averiko a 034 13 244 13. Fanazavana momba ny seho aloha izany eo ny vava latsaka. Eny e, lazain'i Laisa teo aloha amin'ny endriny maro samihafa satria tsy hoe endriny fa ny seho dia seho malalaka amin'ny ankapobeny mampime mahafinaritra ho an'izay efa nahita ny cabaret feu d'artifice tour dia ambiance ohatran'ireny no atao izany. Ho anareo izay anabavin'i Léon de misy ny famerenana an'ireo sketch tena farany zay tany alohan'ny Rabentsara tany Paris. De de misy koa moa zany ny taty aoriana de nisy resaka hoe andeha sa tsy andeha fa omena vola. Zay zao sketch vaovao vao noforoniko omaly hoe manaova resy de mahazo kianja ny manao eny e fa tsy hoe anona fa Sangisangy Ah, zary tenany. sangisangy zary tenany zany sao de hoe Fa ity kosa, Ny vetivety fotsiny ny Lola. I Lola le saika hanao fampisehoana tamin'ny indray mpandeha izay dia De zao tsy izy tanteraka ilay izy noho ny confinement. Zay tsika Zao reny a. roa mpandeha vao zay vao tanteraka. Dia zay a, voaraikitra izy ity fankalazana ny faha 20 taonan'ny antsehatra amin'ny alatsinainy voalohan'ny volana novambra ho avy izao ao amin'ny Palais des Sports izay fampisehoana iarahany amin'ny Njakatiana i Nat Tex, Net Tex, Nat Tex, Melky, Stéphanie, Farakely, Dora Johnson dia Black Nadia zany ny solo safidy tao. Tokony mba miaraka ilay Farakely sy Terakaly. Amin'ny telo ora sy amin'ny telo ora sy efatra minitra tsy diso mihitsy io na ny kely ary no hanombohana an'io fampisehoana io. I Sesame le ty ah. Alefa Bandekam. Ady baolina fiadiana ny tompondakan'i Madagasikara eo amin'ny taranja baolina lavalava etsy amin'ny kianjan'i Maki Andohatapenaka amin'ny alahady faha 24 volana oktobra amin'ny 9 ora maraina. Ny Oscar hihaona amin'ny Quinze Family amin'ny 11 ny Treize FAI hihaona amin'ny FTBA, amin'ny iray ny FTM hihaona amin'ny SCB ary amin'ny telo ny TFA Ankasina Anaty hazo hifampitatoka amin'ny US Ankadifotsy. Ie. Kodiaran-droa, premier festival de la moto à Madagascar ny fahatelo amby 20 sy ny fahefatra amby 20 ny voizy izany, volana oktobra ao amin'ny CCI Ivato. Gymkhana, concours de la moto la plus lente ho hitanareo any, dia championnat de Madagascar de vélo trial, démonstration de drift et championnat de RC, misy vente exposition ihany koa, village lifestyle, restauration sur place, premier première manche du championnat de Madagascar de skateboard ary farany tena tsy adino satria amin'ny maha festival anazy dia misy concert live iarahanareo amin'ny diocèse Nomade, misy Saïda, Iraimbilanja, diocèse Loharano ary Tovojay. Dia mitongava maro ny fahatelo amby 20 sy ny faha 24 ny volana oktobra any amin'ny CCC Ivato. Alohan'ny andraisantsika vahiny dia Ambondrona! Ambondrona! Ny alahady 24. Hitanao tsara. Alahady 24. Sambary ilay sy Ambondrona efa fantatr'olona be ny tarehiny dia atao contre jour. Dia Ambondrona aloha. Misy teny iray amin'ny manaraka manko tsy mazava mihitsy ny sarin'ny lahy. Ohatra hoe manao ohatran'io aho. Eny moa magagy. Eny Ambondrona aloha. Alahady 24 oktobra ao amin'ny Coliseum manomboka amin'ny 13. Ity misy tsipika iray ity. Hay amin'ny telo ora izy io mivoaka manomboka ny alakamisy 30 septambra efa mivoaka. Ny tapakila, ny tsotra 5000 ariary, ny glacé 15000 ariary ary ny misy ronono dia 50000 ariary. Zany hoe fa mandre hein. Sa sésame. Ao amin'ny Ferro Faux Resto, Ampasamadinika, Akorondrano, Ampandrana no ahitana an'izany. Fa vrai toerana Dia eo ireo amin'ny Gascom Noro Tower Ambohitrarahaba. Dia eo amin'ny Hectare Ankaditapaka, dia eo amin'ny vv point ketrika point com, point de retrait maro. Izay Ao ary ny mikasika ny azo a. Ambondrona. Efa Atolotry ny sosialin'ny CHRD Paramedy Ambatolampy ka mba resaka ao amin'ny Espace Ravintsara Ambatolampy ny zoma rahampitso manomboka amin'ny 7 ora hariva dia iarahana amin'ny Fy Art amin'ny lafiny mozika ary Gottlieb amin'ny hira sy ny hatsiaka ny tsenain'ilay ah, dia rahampitso zoma manomboka amin'ny 7 eo eo any Ambatolampy tongava fa izy ity dia misy hoe cavalier 2005 dia couple 2025 Zay raisina zay ny vahintsika fa za Mbola ato ay, vahiny lolo aza. raisina izy ary Miezaka avy eo ny mba salama. mba mbola misy Mbola misy iray nga? Mbola misy. Ao raisiko Aleo aloha sisiko. dia raisina izy tonga dia izy mamarana e. Ay, etsy Tadina seho iray ahatsiarovantsika ny tantara Belle ny sabotsy fahenina ny volana novambra ho avy Sady izao nanome amin'ny mo- sady nanome CCSK goûter ny Antanimena. Manomboka amin'ny dimy ora tolakandro hiarahana amin'i Dama, Bekoto, Bodo, Rija Ramanantoanina, Mia ary Steph Rambi sy ireo mpanakanto nandray anjara tamin'ny rakikira efa nomanina talohan'ny nandaozantsika izay hivoaka amin'io andro io. Ho velabelarinao ihany koa momba ny fikambanana Dadarabel Legacy izay lova navelany. Ny tapakila dia efa amidy ao amin'ny Super Music Analakely ao amin'ny Eh, Super Music Analakely. Ny balcon dia 30 000 ariary réservation, 40 000 ariary ary ny VIP 60 000 ariary. Ireto kosa aloha bandy namako dia Tapakila mba- iray dia ahazoana maimaimpoana rakikira iray. Ah, ty kosa dia bandy namana ireto dia mba ataoko. Lycée catholique Luigi Orione ao Sabnam Izany hoe LCO Ekar Namehana dia manolotra antsika mianakavy tarika Reebok ndray Rebika ny ny voaloha volana novambra manomboka amin'ny 2 ora ny vidim-pidirana dia 4000 ariary ao Sabotsy Namehana izany io ao amin'ny LCO Ekar Namehana. Eh, Ah, raiso izay le amizay vahiny. fa- Miarahaba tompoko. Sesame. Madame, mba teneno amin'ilay lavalava amin'ny Yankotiana, avy eo koa tsy Ye, mety- Yankotiana Ah, Rasolofoson. Yankotiana Rasolofoson. Teny ahako omaly a, dia atoroko anareo ry havana eo amin'ilay centre d'accueil zany ilay izy a, niakatra avy any Amparibe Famonjena ahako nidina dia ny parking aloha tsy tena hoe mora fa mora ahitana ihany rehefa tena ho ao ianao a, mora hita kely eo amin'ny ilany ankavanana eo zany a no misy an'ilay toerana fivarotan'ny ferme Aina. Raha ny tena marina manana parking izay a. Ay dia afaka tenenina zany rehefa tonga eo hoe e mba omeo parking. Nisy nanoro ihany aloha ahy e. Fa somary teritery fa tsy naninona fa afa-po tamin'ny fandraisana tompoko. Aha, misaotra betsaka. Ie. Ie. Ah, mandritra an'ity herinandro ity aho mamarana ny promotion-nay izay miaraka amin'ny Jumbo Score. Dia ah, sady Ay tokony tany anandeha zany sa tena? Ah. Mety ihany. Ie. Miaka-doha zany. Tsy maninona fa mety. Aha. Misy animation moa izay a, Jumbo Score enina, ah, score Ankorondrano, ah, score Digue, ah, score Talatamaty, ah, score Antsahabe, ah, score Itaosy. Fa ny score-n'ny Juventus omaly 1-0. Ay. Ie. Tohizo ihany. Dia manao promotion izay an, dia misy sady misy animation izay rahampitso zoma sy ny asabotsy, dia Ankorondrano arany an, mitohy an hatrany amin'ny alahady. Dia ilay produit anay en promotion ireo izany an, misy sady misy dégustation ilay izy no mitovy amin'ny vidin'ny magasin ferme aina amin'izao. Ohatra hoe ity poudre de sésame noir ity, dia izy izany amin'izao an, 6500 ariary izy any amin'ny score. Ohatr'izany? 6500 ariary. Ary ny anah omaly ohatr'izao zany. Mitovy Io zao no nohaniko amin'izay. maraina. Inona Aha. kay no tena mahasamihafa ny vertu an'ilay mainty sy ilay tsotra? Ny mainty sy ilay tsotra, ah, iny moa efa niresako teo aloha ihany. Ah. Ny sakafo izany raha vao foncé be ny lokony, dia ny dikan'izay an, be dia be ny antioxydant any aminazy. Dikan'ny antioxydant an, anti-rouille, manala ny ara- Antioxydant zany hoe terroriste e. Efa niteneniko teto zany ka. Laingako zany tompoko Ah. fa mba kilalao teny zany. Ah, anti-rouille manala ny arafesenina any amin'ny vatana, miady Ah. amin'ny radicaux libres. Ah. Dia ankoatran'izay koa ny antioxydant manana vertu anti-âge. Ah. Zay no mahatonga ahy ohatran'ny mbola 40 ihany an. Ah. Za Misy zandry fotoana za tafaresaka zokiny tany Zidane amin'ny- reto anao Tany fotsiny. amin'ny ONN Manome dia goûter ahoana hono moa tompoko. tena filaza an'ity hoe anti-âge ity. Dia nilaza mihitsy hoe mahatanora Tsy lalandava miso- hozy izy. tsy tsy mahazo ny retraite. Tena tsara kosa, ny anahy ilay menaka no azoko tany aminy. Ay. Fa tena tsara kay. Ah, dia toy izany ihany ny fanazavana ohatra ilay menaka andraisanao ato eo izao. Ah, alao aloha tohiziko kely ihany aloha ity sésame mainty ity e. Ah. Dia ankoatran'izay ah, manana vertu anti miady amin'ny cancer koa izy satria amin'ilay hoe antioxydant izay. Ah. Dia ankoatran'izay ny tena maha hafa ny sésame mainty ah, afaka jerevanao kely anie e. Ah. Dia tantaraiko ilay izy ny zavatra Ah. tantarainy eo. Tantarainy Iny ato ah, zany dia ny activité du calcium, cerveau ah, aha. ny aty ah, ny Aha. tanjaka Dia dia ny ny chute fitsanan'ny sy volo sy ny izany mihitsiny. fahafotsiany. Hitako ny mihamainty ny volo ary, Ay. ny mahatsara ny hoditra Goty. ary amin'ny akaiky ny sofiko ary jereo ke zany izy mahita ny Eny. mihitsy. Anti-stress, anti-fatigue dia ny taux de mauvais cholestérol anaty rà. Ie. Ny fer sy ny magnésium betsaka. Ary iny ity 033 43 261 ity, Ah, vertu koa io. numéro-ko izany e. Numéro-ko izany fa tsy vertu izany e. Za raha gaga be tamin'ny hoe mampihena ny volo mihintsana sy mihafotsy io fa hay ny Fa lehilahy ny anao koa rehefa kay- sitrapo hay reo kay ny anao lehilahy zany. koa kay- Ah? Manisy izy Ny anao? anao reo fa sitrapo reo fotsy zao mahatsara tarehy manko ny Ah, volo fotsy. sitrapo ny anareo za Ah, ohatran'ny tsy ohatran'ny andoko akoho ka. mihitsy fa avelao amin'izao. Eh. Dia ah, izy koa izany ah, ah, hitanao amin'ilay resaka izy ambony be ny ferany aminy. Ah. Satria ny ferany ah, 13 milligrammes. Zany Ilay- ty ry kambana métal mila Ny mihinana poudre ilay- de sésame noir ilay Ny zany. ilaintsika nefa ny isan'andro 14 milligrammes. Ny mihoatra tsy maninona hoa. Ny mihoatra tsy maninona. Zay ny resako maly koa tamin'ny ankizy Aha. tao manko ny tsy Mihoatra nanao arakaraka fanazavanao ny hoe- atao. Fa ianao iny anie pour 100 grammes e, ianao tsy Eny nanana sady iny hoe tsy iny iray manontolo iny Ah. anatin'ny iray andro fa izy Le iny iny zany telo iny aho zao ny ataoko. Dia avy eo Ay. ako mihinana ah, ohatra hoe huître ihany ahako. Dia anandrana ihany aho hanao an'le romarin. Satria ny antony an dia resaka mihira, tononkira, ny fitadidiana moa zany ilaina. Fa tsapako tao anatin'le izy ny calcium satria le tapa-bolana ianao zay nandalo teto iny. Za ko miresaka amin'ny olona eto foana mihitsy hoe zay aho vao tena hoe raikitra hoe tena navadiko an'ity zany ny zavatra hohaniko andavanandro rehetra. Dia tohizo ary ny Aha. menaka sy ny baobab. Aha. Dia misy dégustation reto koa zany ihany, sésame black sésame nougatine sy Ah. ty black and white sésame ty. Ah. Izy itony an. Black and red zalahy. Aha. Le ray Tsara to be black izy black itony zany zao le ohatra satria- voavanjy ireny. Ie. Ah. Izy itony tsara be zany eo- toy izay inona an'ilay taitaikanina isan-karazany izay tsy mahasalama Ah, ny ireny. taitaikanina zany zalahy Alao le tonga lafo izy dia- nefa tsy- Tsy mitondra n'inon'inona fa calorie fotsiny. Mm. Dia alao tonga dia mihinana an'itony. Maraina zao ny andro ohatra hoe Le maimaika calorie tonga zao dia zany le itony re no hohanina. Tsaralalàna. Tonga dia itony no hohanina. Hariva tsy ampy inspiration anao sy ohatr'izany dia afaka mihinana an'itony. Satria mampatsara ny sésame, ie. Sésame anie mampatsara anazy. Moramora Izy sady- tsakoana ihany. Mora tsakoana ka. Tia Zany e. malemy, izay no maha-nougatine anazy. Fa tsy Noga. mitovy amin'ilay amidy eny amin'ny sisiny ireny. Eny e, eny. Ah, Tsy ka. ataoko anao ny tsako, tsy ataoko mora tsakoana tsara e. Ny anahy tsy safiko mahazatra ahy manko. Ah, marina izany ka ny ny zavatra le hoentiny tsinona ny zavatra fa andro maromaro ve ianao mahatsapa kokoa izany hoe ohatran'ny hoe 20 andro ne 10 andro dia mijanona kely sa afaka tohizanao Afaka sakafo tohizina foana ka, davanandro. afaka tohizina foana. Ohatran'ny japonais zao ny anazy efa any anatin'ny kolontsaina mihitsy hoe mihinana sésame izy. Dia jereo Raha ny fa- namako ny dentiste ko zany zao dia andeha hanao détartrage zao fa asiako sésame elaela aloha. Tena marina zany a. Mba Dia mba amin'ny menaka. hidinako ifotony. Tsara ho ilay sauce akoho Ah. Dia eo amin'izay Dia eo amin'izay miambina. tantaraiko indray ny sasany. Ity indray an sésame sy baobab miaraka. Tsara be ilay izy an satria jereo kely anie. Tsara be Fotoana. zany ilay izy ilay mitambatra. Ilay izy ilay mitambatra an tsara Ny be. ahy moa tiany vao anaty arina, Satria- tiany nomeny teo. Satria zareo mitambatra zany an, le calcium, ny sésame no mitondra ny calcium any aminazy. Dia ny Ah. baobab indray an, satria jereo fa mila 42 ny mila 42 milligrammes ny calcium any amin'io an. Anatin'ity Dia- 100 grammes ity? Oui, aha. 100 grammes angaha ity? 100 ay, 200 iny ka. 200 ity. Voaformanay vaovao iny kay azafady Ah, indrindra. ah. Dia nefa ny ilaintsika isan'andro 800 milligrammes. Ah. Dia Tery ny- amin'ny Shoprite zao voanjobory sy henakisoa zany a 1500 100 grammes. mihitsy ny raha endrikendrika madame Tena manao zany e. latasy sésame soamatsara mihitsy. Eny e, hitanao fa mivadika sésame mihitsy ny endriny. Sésame zama Jereo nge sorirana e, sourire sésame. Aha. Dia- Dia izy an, hitanareo ny Tsara rehetra mampatsara ilay anazy sésame, zany izy le tena miaraka tsara. amin'ny Ka io baobab, an, manokatra baobab indray mety. vitamine C no entiny. Ah. Satria ny 100 gramana Zany sésame moa baobab an, Ah. 188 milligrammes be zao ny vitamine C hoentiny. Ah. Dia nefa ny an, ilaintsika isan'andro 80 milligrammes. Io moa zany tsy millimétré be ny kajy aloha e. Tsy Fa mba hoe eo millimétré ihany be amin'ilay ny torohevitra kajy. le omenareo amin'ilay taratasy kely ity. Ie. Tsy Ie. millimétré be ny kajy fa iny anie fantatra ihany e. Raha ohatra hoe zay dia raha ohatra hoe deux cuillères à soupe par jour dia mahazo ny 80 milligrammes ianao vitamine C. Fa misy koa no ohatra hoe raha ohatra ianao zany manana fiainana ralenti kely e, Aha. dia tsy hitovy amina olona manao activité intellectuelle be sady tsy olana zany fa dia satria ohatra ny bebenay zao zao manamboatra kafe tamin'ny ravim-boafotsy a, fa tena sahirana be izy fa maso indray mikipy ny maso indray mihiratra. Le hoe au ralenti hoe ho an'ny olona antitra koa nefa iny tsara. Ilaina ihany izy Satria amin'ilay izy hitanao antioxydant. ny antitra indray, ah, ie, fa hitanao ny antitra koa Fozambaviko mila zany mihinana omeko aty dia calcium. amin'izay tsy oxydé loatra. Mety aminazy tsara. Ie, afaka atao zany. Fa ho an'ny olona antitra Raha koa Jean tsara ery kosa. Antanimena zao efa hitako oxydé be mihitsy izy. Dia ataovy Efa mihinana an'ilay sésame noir izy. fihanterana moa zany ilay izy moa zany. Aha, dia asaivo mihinana sésame noir dia amin'izay sady Ah. sady Menaka amin'izay indray ary. Menaka indray an. Tia indray Sésame tsika manana maty hono an'ity misofo ny lamba huile mena. na sésame Ah. aty an, afaka aseho kely ohatr'izao an. Ah. Huile iny an, huile vierge, tsy mitovy amin'ilay Mbola tsy ny tsy mbola tsy nahafantatra lehilahy mihitsy iny. Ah, Misy ah. sens ve? Tsy mitovy Misy amin'ilay sens. huile le Jereo tsy mitovy- fandraisako azy ohatr'izao Tsy mitovy amin'ilay fandraisako. huile raffiné le amidy Ah, mahazatra Ty zany andavanandro. Fa tsy avo kokoa. Ah, Tsy avo pressé lenta a- kokoa satria Avo ny hoe lenta huile essentielle kokoa. manko. Ty zany Avo zao lenta lafo kokoa kokoa. satria huile vierge lafo kokoa. Aha. Fa ny Iny Zao moa menaka forme inona zao ty? huile sésame iny. Dia ohatrinona zao ty ohatra ty Iny hitanareo? kelikely iny aloha 5000 ariary fa ny formanay tena formanay tena amidinay grande surface Miady zany kely angeza. aloha. Tony Ah, ve ahoana zany ny fanjakana amin'ity fa lafo Misy le menaka mililitatra sésame. Mahatonga azy tena hoe vierge ve zany? Ngeza ve 100 millilitres no farany Mahatonga ngeza. anazy hoe vierge zany pressé à froid iny. Pressé à froid zay. Zay, tsy Dia mandalo pressé à afo. froid iny an, Tsy pressé à mandalo froid iny hafanana. an, zay. Misy fanazavana mpanamena ankizy tao le amin'ilay hoe tsy ampitalovana afo ohatra hoe manao infusion manao dité dia arotsaka le vovoka ity dia tsy atao ambony afo. Ah, tsy atao Zay le ambony afo fanazavana intsony e. zay mbola tsy niteneninao teo. Ah, Ah, tsy misy atao olona ambony manko afo intsony satria anie efa masaka ireny e. Sorana ihany mba mampianatra. Ah, Za ah, mahazo vola atoro ny aminao olona mahatonga ko. anao manao zany. e. Atoro ny olona. Dia izy iny an, mampatsara an'izy iny an, alao aloha tonga dia azavaiko. Izy iny zany an, amin'ny Miverina menaka vierge ve? rehetrarehetra. Ah, amin'ny menaka Ah, rehetrarehetra. Raha raha nosorana, raha nosorana le izy. Ah? Da lasa tarehan'la Rehefa ohatran'io. Ohatran'ny hoe ankarafantsika iny zany tobasana an'ity. Ah. Sombola Dia moa lasa vierge. forêt vierge. Ah. Iny an, mampatsara ny huile na sésame raha oharina amin'ny huile rehetrarehetra. Izy zany an, écran solaire, mifiltre masoandro izy 30% ny ultraviolet filtreny. Au lieu de hampiasa Ary an'ilay ny ary ny écran lumière ary ny lumière bleue. Ah, lumière bleue indray tsy haiko fa Ie. ny masoandro aloha no fantatro aminy. Eh, Fehezina kely ary aloha le toerana satria tonga ny fotoana hoe Jumbo de ny toerana ery amin'ny parc. Dia ankoatran'izay koa ny iny mampatsaka be an'iny koa izy iny zany azo anaovana bain de bouche le vao maraina vao mifoha iny. Nataoko le izy Anaovana- a andraso aloha Ahoana? expérience le izy a hoy izy hoe ato izy nanoro anah hoe anaovy bain de bouche izy maraina de jereo ny zavatra mipoitra de nasaiko nataony le zanako le izy de nataoko a fa rehefa hotsakotsanao le izy de aroranao fa zavatra fotsifotsy be mihitsy mivoaka avao. Zany. Eo ataoko Le zao. toxine any anatin'ny vony Sao de lasa vavanao daholo ny zany. nifiko. Ah, tsy lasa zany nifinao fa vao mainka ary iny tsara ho Za anao. raha nanao bain de bouche Fahasalamana anaty vava. Ay. Vao mainka Ny anah no tsara ataoko zany anao bain de mihitsy bouche de recommandé. orohako izy avy eo de nony eo re bain de bouche zany. Le bain de bouche, bain de bouche iny aloha rehefa vita le bain de bouche a, tena hoe cracher-na soamantsara mihitsy arora tany. Sao de atelina de vita bain tsanona de tsara ny vava, vavony koa. ah. De lasa miditra any anatiny any indray le Tsy le mety, toxine le efa toxine, navoaka indray ah. zany de mbola vao mainka izay indray. De ireny rehetrarehetra ireny a, izy zany sady anti-vieillissement Sady cutané mamarana koa. ianao, Ah, afaka ataonao amin'ny Raha tokony tarehy. nandeha zany za tokony nanaiky ny toxine eto Antananarivo. Manina tsara. Ah, ok. Manala ny mampa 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 moins Ah. 10 ans anao iny. Misaotra dia veloma tompoko. Dia misaotra betsaka dia veloma daholo fa afaka mijery an'iny. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Hafa efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao, no mahalala vaovao ianao, no sady mitsikalikany ianao. Miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay lolona fa tianareo foana e! Nahazo endrika vaovao. Voalohany ity ho antsika eto Tamatave, Live Prod manolotra anao Duo VIP Njakatiana sy Body ilay sehatra hatramin'ny farany amin'ny Cabaret Spécial eto Tamatave, ilay fampiaraham-peo tsara indrindra ny zoma 5 novambra.